Et tout comme un seul homme, j'entends à l'unisson le refrain de sa gloire. Et que nos cœurs Et que nos cœurs s'abreuvent de sa sublime splendeur et de sa divine et bonté. De sa divine bonté. Oui, levons tous nos mains vers lui Vers lui. Et contemplons sa magnificence. Jésus, le Prince glorieux, oui, acclamons le roi des rois. Quand tout pouvoir lui a été donné. Jésus, le Prince glorieux. Merci Seigneur. Merci Jésus. Merci car tu es le prince de paix. Tu es le prince de paix, Papa. Nous viens pour te glorifier. Les rois célèbrent sa victoire et proclament mon royaume. Pour qu'à jamais son nom soit le refrain de nos chants et la raison de nos vies. Oui, levons tout, Jésus. Jésus, nous levons nos mains vers toi, Seigneur. Sa magnificence. Jésus, le Prince glorieux. Oui, acclamons le roi des rois. Quand tout pouvoir lui a été donné, Jésus. Jésus, le Prince glorieux. Rabashekarababa. Yerabashekarababa sherararara. Oh, shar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 a. Oh, nous t'acclamons, Seigneur, nous t'adorons, Seigneur. Le Prince glorieux, oui, acclamons le roi des rois. Quand tout pouvoir lui a été donné. Jésus, le Prince glorieux. Merci Seigneur. Tu es Prince glorieux, Papa. Merci Seigneur. Il n'y a pas Dieu comme toi. Tsisy Andriamanitra afa-tsy ianao, Tompo. Tsisy azo oharina aminao, mendrika no deraina ianao. Ny ankalazaina. Satrinay nidera anao sy ankalaza anao foana, Tompo. Satrinay nanome voninahitra ny anaranao foana, Tompo. Satria tsara ny sady mpanao ny tsara ianao. Mbola sandratray foana ny anaranao, Jesosy. Mbola sandratray foana ny anaranao any amin'ny mpanjaka ny avo indrindra ianao. Eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina ianao mipetraka rabaseka rababa. Riabaseka rabase rararara. Efa tsapana sady ny fanatrehan'ny fanahinao masina. Efa manatona anay eto. Efa miaraka aminay eto. Haleloia. Manatreha Fanahy Masina. Manatreha Fanahy Masina izao fotoana izao. Aoka ianao nanatrika sy hitarika izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, tariho amin'ny fanatrehanao izahay. Fanahy Masina ianao hitarika an'izao fotoana izao. Foano izay rehetra tsy avy aminao. Foano izay rehetra tsy nambolenao. Aoka ianao hitarika eto Fanahy Masina ô. Aoka ianao hitarika eto. Aleloia. Mitariha Fanahy Masina ô izao fotoana izao. Mitariha izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Sharararararara. Sharamashekarababa. Sharararararara. Tiana Fanahy Masina anatrika anay. Tiana Fanahy Masina hiteny aminay. Midina Fanahy Masina hanazava aminay. Hazavao aminay izay tia ombana indray amin'ity andro androany ity. Tariho izay Fanahy Masina ô. Tariho izay Fanahy Masina ô. Tariho amin'ny fanatrehana, amin'ny fiderana Anao. Tariho amin'ny vavaka izay hoentinay eto. Tariho Fanahy Masina ô, fa Anao izao fotoana izao. Ba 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 sherarararara ba shekara ba ba ba. Ora ba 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 ba. Yeshiririririririr. Ora ba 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 shiririririririr. Hatreo izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Hatreo izao fotoana izao fa fotoananao izao Fanahy Masina ô. Fotoananao izao Fanahy Masina ô. Fotoana anomezana voninahitra Anao. Hosana, Hosana miavo indrindra. Hosana, Hosana ilay mipetraka ao amin'ny seza fiainana masina. Oh papa, à toi la gloire, la louange. À toi papa qui assis sur le trône. Toi qui règnes à jamais. Yesu ya Mashiach Adonai. Yesu Elohim El Shaddai. Qui est Dieu comme toi, Seigneur. Il n'y en a pas Dieu comme toi. Il n'y en a pas, il n'y en a pas. Tu es Dieu, tu es Dieu vivant. Rabaseka, rabababa, shirererere. Hosanna, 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 Alléluia. Hosanna, Hosanna, manatreva anay masina. Ba, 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 ba. Yerabaseka, rabababa. Fanatrehanao Fanahy Masina nandrika izao fotoana izao. Fanatrehanao Fanahy Masina hitarika izao fotoana izao. Foano izay rehetra tsy avy aminao. Esory izay rehetra tsy nambolenao. Aoka ianao no hiteny eto. Aoka ianao no hiteny eto. Da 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 da. Masina, masina ianao, masina ianao, masina ianao, masina ianao. Asandratra ny anaranao, asandratra ny anaranao. Haleloia, any amin'ny avo dia avo indrindra. Asandratra ny anaranao ilay mpanjaka ny mpanjaka. Ilay ho avy amin'ny voninahitra. Oh rababababa. Esaraboseka rababa. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, Hosana, Hosana. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, plus haut. Jésus, nous t'élève plus haut ton nom. Jésus, nous t'élève plus haut ton nom. Car il n'y en a pas Dieu comme toi. Il n'y en a pas Dieu comme toi. Tu es Dieu vivant. Tu es Dieu vivant. Tu es au-dessus de tout. Tu es au-dessus de tout. Je me lève mon nom. Je me lève ton nom. Je te lève ton nom. Je lève ton nom, Seigneur, au-dessus de tout. Et je lève ma main vers toi pour te glorifier. Pour te glorifier. Alléluia. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna l'agneau. Hosanna l'agneau. Hosanna l'agneau. Hosanna l'agneau. Hosanna, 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 Hosanna. Hosanna qui est assis sur le trône. Oh, nous te lève ton nom plus haut. Nous te lève ton nom plus haut, papa. Reçois l'adoration. Reçois l'adoration. Reçois la louange. Car tu es la louange. Tu es assis sur la louange. Au nom de Jésus-Christ, vient de Nazareth. Anao ny fiderana. Anao ny fanandratana. Anao ny haja sy ny laza. Misandratra ianao Tompo. Misandratra ianao Tompo. Rebaseka baba. Shikara baba baba. Shikara baba baba baba. Jesus. Misaotra Fanahy Masina amin'ny fanatrehanao. Misaotra Fanahy Masina fa manatrika anay ianao. Misaotra Fanahy Masina fa efa eto ianao hitarika anay. Asandrato, miasandrato ianao, asandratana ianao, andrandratra ianao amin'ny avo dia avo, asandratra eny amin'ny avo dia avo ny anaranao. Haleloia, misandrata Tompo ô, misandrata Tompo ô, misandrata any amin'ny avo dia avy Ianao, misandrata any amin'ny avo dia avy Ianao Tompo ô. Sandratray, sandratray ny anaranao, sandratray ny anaranao, deraina ny anaranao, mpanjaka ny mpanjaka, mpanjaka ny mpanjaka, Tompo, Tompo, be voninahitra, haleloia, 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 misandratra Tompo, misandratra Tompo, misandratra Tompo, misandratra Tompo. Sandratra Tompo, sandratray avy avy indrindra Ianao, sandratray Ianao, sandratray Ianao Tompo. Sandratray. Alléluia. Misaotra Tompo, misaotra amin'ny fanatrehanao, misaotra amin'ny fanatrehanao, misaotra Jesosy, misaotra Tompo, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Alléluia, ny fanjakanao, ny herinao, ny fanatrehanao manerana izao tontolo izao Tompo, ny fanatrehanao manerana izao tontolo izao Tompo, ao manatreha izao fotoana izao Ianao. Manatreha izao fotoana izao Ianao, voninahitry ny anaranao irery ihany. Louange, honneur, Haleloia. Anao ny gloire, Anao ilay majesté, Anao ilay mpanjakan'ny mpanjaka, Anao ny autorité, Anao ny fahefana Jesosy ô. Raiso ny fiderana ho entinay, raiso ny fanandratana entinay. Misandrata Tompo, misandrata Tompo, misandrata Tompo, misandrata Tompo any amin'ny avo dia avo, misandrata any amin'ny avo dia avo fa Anao ny laza, Anao ny hery. Alléluia, Alléluia, merci Seigneur. Merci Seigneur. Arabashirarararara. Orabawashirararararara. Que ta gloire la terre remplit, que ta gloire Seigneur, Seigneur. Jésus, Jésus, Jésus. La terre remplie de ta gloire, Seigneur Jésus. La terre remplie de ta gloire. La gloire à toi, louange à toi. Alléluia. De ta gloire, Saint le Seigneur. Ria ba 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 shererere. Ora ba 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 ba. Yesu ya Masia. Yesu ya Masia. Nous t'adorons Papa. Nous t'adorons Yesu. Nous t'adorons Papa. Tu es digne. Tu es digne. Tu es digne de louange. Tu es digne d'adorer. Tu es digne d'exalter. Tu es digne, Papa, Baba, Baba. Reçois la louange. Reçois la louange. Reçois, Papa. Reçois, Papa. Reçois la louange, Seigneur. Yaskera bashekara baba. Yekara bashekara rararara. Yesu ya Masia. Yesu. Tu es digne, Papa. Tu es digne, Seigneur. Nous te lève ton nom, Seigneur. Nous te lève ton nom, Papa. Nous te lève ton nom plus haut. Nous te lève ton nom plus haut, le roi des rois. Le Seigneur du Seigneur. Et lui, le roi majesté, le roi de la gloire. Nous t'élèvons ton nom, Papa. Nous t'exaltons ton nom. Nous t'élèvons ton nom. Nous t'élèvons ton nom. Nous te glorifions ton nom. Et soit l'adoration, Papa. Et soit la louange, Papa. Et soit, Seigneur. Et soit, Papa. Et soit, Seigneur. Et soit, Yahweh. Askera, Baba. Askera, Rara. On t'élève ton nom, Baba. On t'élève ton nom, Seigneur. On t'élève ton nom, Yahweh. On t'élève ton nom, Yahweh. Parce que Nous t'élève ton nom, Yahweh. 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 Merci, Seigneur. Merci, Papa. Merci, quand tu es le roi des rois. Tu es le roi des rois, Papa. Tu es le roi des rois, Seigneur. Nous t'élève ton nom plus haut. Nous t'élève ton nom plus haut. Nous t'élève ton nom, Papa. Yesu ya Masia. Yesu Adonai. Yesu. Kisara kasi kata kata da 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 da. Alléluia. Je te glorifie ton nom, Seigneur Jésus. Nous te glorifie ton nom. Nous te glorifie ton nom. Nous te glorifie ton nom, Seigneur. Asandratra ny anaranao, Tompo. Asandratra ny anaranao. Derana ny anaranao. Derana ny anaranao, le mahery. Derana ny anaranao, Tompo. Derana ny anaranao, ka lazainay fa masina sy mahery. Masina sy mahagaga. Masina sy mahery ianao. Asandratra ny anaranao. Asandratra ny anaranao. Asandratra Tompo. Le mahery sy mahagaga. Ilay Tompo, Tompo. Le mahery sy be voninahitra. Anao ny dera. Anao ny laza. Anao ny haja. Yesakario sarababa. Je te glorifie ton nom, Papa. Je te glorifie ton nom. Je te glorifie ton nom, Papa. Ton nom, ton nom est digne de louange, ton nom. Ton nom, Papa. Ton nom, Papa. Ton nom est digne, Papa. Ton nom est digne, Papa, de glorifier. Je te glorifie, ton nom. Je te glorifie, Papa. Je te glorifie, Seigneur Jésus. Reçois l'adoration. Reçois l'adoration. Reçois, Papa. Reçois, Seigneur Jésus. Reçois, Papa. Ah, c'est à toi la louange. C'est à toi la louange, Papa. Yes, Rabo, Sarababa. Yerararara. Rararara. Yerararara. Yes, Raraba, Skira, Baba. Yes, Sakaragos, Yerabarara. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu. Glorifie ton nom. Glorifie ton nom. Merci Seigneur. Merci Jésus. Merci Papa. Merci Jésus. Merci Papa. Merci. Merci Yahweh. Merci. Merci. Merci pour ton amour. Merci pour ton amour. Merci Papa. Merci Seigneur Jésus. Je te glorifie ton nom Yahweh. Eremo, eremo. Eremo, eremo, ya, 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 ya. Oh Jesus, maisava magaga. Ianao le nanova ny fiainanay. Ianao nanova ny fiainanay zay zay tsinontsinona nefa nafanao. Zay zay tsinontsinona nefa navotanao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Nous glorifie ton nom, Baba. Nous glorifie ton nom, Seigneur. Nous glorifie ton nom, Papa. Nous glorifie ton nom, Seigneur Jésus. Nous glorifie ton nom, Papa. Ton nom, le roi des rois. Ton nom, le Seigneur du Seigneur. Merci Seigneur. Yashakarabababa. Yashararararararara. Yarararararararara. Arararararara. Ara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 . Yararararararara. Nous te glorifions ton nom, Seigneur. Nous te glorifions ton nom. Nous te glorifions ton nom. Nous te glorifions ton nom, Seigneur. Nous te glorifions ton nom. Nous te glorifions ton nom, Jésus. Tu es roi. Tu es roi des rois. Tu es Seigneur du Seigneur. Riama, Sarama. Yarama, Sarama. Yarama, Sakarama. Yarararararararara. Yararararara. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Yahweh. Merci Saint-Esprit. Je te glorifie ton nom. Je te glorifie ton nom, Papa. Je te glorifie ton nom. Nous te glorifions ton nom. Nous te glorifions ton nom. Nous te glorifions ton nom. Alléluia. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Papa. Merci Seigneur. Merci Papa. Nous te glorifions Papa. Nous te glorifions ton nom. Nous te glorifions ton nom. Nous te glorifions ton nom. Nous t'exaltons ton nom. Merci Seigneur. Merci Papa. Alléluia. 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 Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Fa masina ianao, masina ny teninao, masina ianao Tompo. Misaotra Jesosy, ankasitraka Jesosy. Misaotra Jesosy amin'ny fanatrehana. Misaotra Tompo. Jesosy. Misaotra Jesosy mampaherana. Misaotra Jesosy. Jésus, j'abandonne tout en Merci Seigneur. Merci Seigneur. Jésus, toi Seigneur. Je suis à toi, Seigneur. Je suis à toi, Seigneur. Je suis à toi, Papa. Anao ny momba rehetra, Jesosy. Anao ny arehetra, Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy Misandrata hatrany Ianao Tompo. Misandrata hatrany Ianao Tompo. Haleloia. Haleloia. Misaotra ny Tompo lehibe tsika amin'izay fiderana nentsika teto izay a. Fa eto ny Fanahy Masina hanatrika antsika. Eto ny Tompo hanatrika antsika miaraka amintsika sahady Izy a. Tsy irery tsika fa ny Tompo eto. Hangataka ny Fanahy Masina antsika amin'izao fotoana izao, ny Fanahy Masina hitarika antsika eto a. Ny Fanahy Masina no metraka ny sujet de prière rehetra eto am-bavako ka tsy izaho no hita fa Jesosy Kristy Tompo. Izy no hanatrika eto izany, Izy no hitarika antsika eto. Amen. Ka efa miomana sady izany tsika handray izay izay rehetra tarihin'ny Fanahy Masina eto, ny vavaka, ny tenin'Andriamanitra, izay rehetra taritina eto dia tsy avy amiko fa avy aminy. Amen. Hivavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina. Haleloia. Fanahy Masina midina manatreha anay. Fanahy Masina avia mitariha anay. Fanahy Masina tariho izao fotoana izao. Fanahy Masina tariho izao fotoana izao. Mila anao izay mangetaheta anao izay. Aoka ianao hanatrika eto Fanahy Masina. Aoka ianao hitarika eto Fanahy Masina. Tariho amin'ny lalan'ny fahamarinanao sy ny fahamasinanao aho. Fanahy Masina, mila anao aho. Mangetaheta anao. Kavia Fanahy Masina manatreha izao fotoana izao. Avia Fanahy Masina mitariha izao fotoana izao. Tariho izao fotoana izao fa maina anao izahay. Tariho izao fotoana izao fa mangetaheta anao izahay. Aza avelanao irery izay Fanahy Masina. Aza avelanao irery izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Avia Fanahy Maherin'Andriamanitra. Avia Fanahy maherin'Andriamanitra. Avia Fanahy maherin'Andriamanitra. Hitarika an'izao fotoana izao. Hitarika an'izao fotoana izao. Hampahery ny tsirairay avy. Avia Fanahy Masina ô. Avia fa mila Anao. Avia fa mangetaheta Anao. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra avia. Fanahy maherin'Andriamanitra avia. Fanahy maherin'Andriamanitra midina. Midina mino anay. Midina hitarika anay. Tariho amin'ny lalanao izay Fanahy Masinao. Tariho amin'ny lalanao izay Fanahy Masinao. Raiso ny vavaka rehetra izay hoentina eto. Ny fiderana izay nentinay teo. Fanahy Masinao ary mbola hitarika anay koa ianao amin'ny vavaka sy ny teninao. Fanahy Masinao. Tariho araka ny haben'ny indrafonao. Tariho araka ny haben'ny indrafonao Fanahy Masinao. Kavia mamenoa anay, fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy izay Fanahy Masinao. Foano izay rehetra tsy nambolenao. Foano izay rehetra tsy avy aminao. Koa midina ianao Fanahy Masinao. Midina ianao Fanahy Masinao. Ampalalana ny sitraponao, ampafantatra anay ny sitraponao satria mangetaheta anao izahay, mangetaheta anao izay, maina anao izay, raha lavitra anao izay tsy mahay manao n'inon'inona ka avia tariho amin'ny lalanao, tariho amin'ny fahalehibiazanao izay Fanahy Masina, asehoanay ny fahalehibiazanao, asehoanay ny herinao Fanahy Masina fa Ianao no tompon'izao rehetra izao, Anao ny hery sy ny fahefana, koa manatreha izao fotoana izao Fanahy Masina ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Anatreha Fanahy Masina ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Atreho izay Fanahy Masina, atreho izay Fanahy Masina, atreho izay Fanahy Masina, mila anao izay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina. Tsy tahaka ny dirana eto ny voanay, tsy tahaka ny dirana eto ny voanay. Mpaherezo izay Fanahy Masina, mpaherezo izay Fanahy Masina, mpaherezo izay hahery mandrakariva, mpaherezo izay hery mandrakariva Fanahy Masina. Ka izay rehetra banga aty anatinay ho fenoinao, fenoy izay Fanahy Masina. Henoy izay ka izay rehetra fa mangatsiatsiaka vereno indray. Fanahy Masina ô velombelomo indray ny fanahinay, velombelomo ny fanahinay haharitra hitady Anao, haharitra hangetaheta Anao. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, avia manatreha anay, avia tariho izao fotoana izao, fotoananao izao fotoana izao, fotoananao izao fotoana izao Fanahy Masina ô, Ianao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao. Riozabakarios garaba, orababababa shararara, arikoriabaskerabara, orababa shekarararabas, arikoriabasekarabashakarabara. Fanahy Masina ô midina, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, manatreha anay Fanahy Masina ô, atreho izay Fanahy Masina ô, atreho izay Fanahy Masina ô, atreho izay amin'ny lalan'ny fahamarinanao. Fanahy Masina ô avia mitariha anay, Fanahy Masina ô avia mitariha anay. Tariho izay Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô, tariho, tariho amin'ny fanatrehanao, tariho amin'ny fanatrehanao, tariho amin'ny fanatrehanao Fanahy Masina ô. Avia hanatrika anay Ianao Fanahy Masina ô, avia hanatrika anay Ianao Fanahy Masina ô, tariho izay Fanahy Masina ô, alalanay ny sitraponao, alalanay izay sitrakao, Fanahy mahery Ianao, Fanahy mahery Ianao, midina eto Fanahy Masina ô. Crucifie ma chère Saint Esprit, homboy ny nofoko rehetra Fanahy Masina ô, homboy ny nofon'ny fisainako, nofon'ny ny fieritreretako, homboy ny nofon'ny foko, nofon'ny tanako ny tongotro, homboy ny nofoko rehetra Jesosy haietra hiangina, koa midina ny Fanahinao Masina irery ihany no hitarika eto, Fanahinao Masina irery ihany no hiteny sy hibaiko eto, fa zao dia fitaovana fotsiny ihany, koa midina Fanahy Masina hameno anay any amin'ny tokantrano misy anay. Fenoy ny tokantrano misy anay, fenoy ny herinao izay mangetaheta anao amin'izao fotoana izao dia hovokisanao, ampaherezinao, ajoronao, atsanganao, Fanahy mahery, Fanahy maherin'Andriamanitra Ianao. Fanahy maherin'Andriamanitra Ianao. Satria tsy nomenao fanahy osy izay fa fanahy mahery. Tsy nomenao fanahy osy izay fa fanahy mahery. Koa midina Fanahy Masina ô. Midina meno anay. Midina meno anay. Fenoy ny banga rehetra. Fenoy ny tsy ampy rehetra Fanahy Masina ô. Midina meno anay Ianao amin'izao fotoana izao. Midina meno anay Ianao amin'izao fotoana izao. Fenoy ny hafenoanao izahay. Fenoy ny herinao izahay. Aoka Fanahy Masina Ianao rery ihany no hanjaka eto. Ianao rery ihany no hiteny eto. Fanahy Masina ô fa hietry ny nofoko rehetra. Hangina ny nofoko rehetra. Aoka Ianao no hitsangana. Aoka Ianao no hijoro. Satria hoy ny teninao, ny fanahy sy ny nofo dia mifanohitra. Tsy afaka miaraka mihitsy. Ka ny nofonay no tadiavinay hombonao Fanahy Masina ô. Homboy e, mihazo fijalian'i Jesosy Kristy Tompo ny nofonay rehetra. Mba tsy hanan-kery, mba tsy hanan-kery ny nofo. Fa Ianao ilay Fanahy no hisandratra. Fanahy Masina ô, ataovy hanana intimité aminao izay. Hanana relation aminao izay. Fanahy Masina ô. Ameo anay izany fo mahay mitia. Meo anay ny fo mahay mitia Anao, mangetaheta Anao, mitady Anao. Meo anay izany fo izany Jesosy mba ahitanay ny voninahitrao. Indrindra mba handovanay ny fiainana mandrakizay. Izany no irinay sy hetahetanay Tompo ô. Koa mila Anao izay Fanahy Masina. Riadriadriadriadriadra. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao ny ankohonako. Mila Anao ny zanako, mila Anao Fanahy Masina ô, mila Anao Tompo ô, na aiza na aiza alehanay, mila Anao izahay, na amin'ny toera iasanay, na amin'ny toerana alehanay, dia mila Anao izahay satria tsy mahavita manao na inona na inona raha tsy eo Ianao. Haleloia. Koa vangio ny isam-batan'olona tsirairay avy amin'izao fotoana izao Fanahy Masina, ka ny hery ny afonao hirotsaka, hirotsaka aminay, Hirotsaka aminay hampandresy anay ny herin'ny afonao. Ary ankehitriny dia mbola angatahanay ny afonao hafafinay manodidina ny tokantrano misy anay. Ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina midina eto, mameno ny tokantrano, mameno ny fonay, mameno ny fisainanay, mameno ny fieritreretanay. Fanahy Masina ô, hariabababa, hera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 . Mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao fa tsy mahay manao na inona inona izay raha misaraka Aminao. Tsy mahay manao na inona na inona izay raha miala Aminao. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra midina eto Ianao. Midina hiteny aminay. Midina hananatra anay. Midina hampahalala anay ny lalanao. Haleloia. Misaotra sady Fanahy Masina. Misaotra mankasitraka Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amen. Mbola hangataka ny Fanahy Masina ihany tsika sady hisaotra ny Tompo a. Hangataka ny Fanahy Masina isika sady hisaotra ny Tompo a. Fanahy Masina izay antsointsika isan'andro dia tena eo anilantsika foana izy fa tsy lavitra. Itsika no manalavitra azy satria isika raha manota dia miala ny Fanahy Masina. Le fahotantsika ny efitra mampisaraka antsika aminy. Fa izy izay rehetra lazaintsika dia henony. Izay rehetra angatahantsika dia mamaly izy. Fa moa ve tsika manao ny sitrapony? Moa ve tsika mandeha araka ny sitrapony? Koa amin'izao fotoana izao mbola angatahantsika ny Fanahy Masina mba tena hanome antsika fo madio. ahafahantsika handre ny teniny, handray ny teniny, handray tsy amin'ny fimenomenomana, handray tsy amin'ny fanomezan-tsiny, fa handray am-pitiavana. Haleloia. Satria ny fanomezam-pahasoavana izay omen'ny Tompo ny tsirairay avy dia tsy voatery hitovy, tsy voatery hitovy. Amen. Ka hangataka antsika izany, omen'i Jesosy fo, omeny Fanahy Masina, fo feno fitiavana. Fo feno fitiavana, mba tena hoe ahay hiray amin'ny olona rehetra antsika. Aleloia. Fanahy Masina ô, ndreto izay mbola mangataka. Mangataka zay Jesosy ho fenoina ny afonao ny foko, ny foko Jesosy izay mbola mankahala, mbola tsy tia olona, mbola miavonavona, mbola feno lolompo. Fanahy Masina, aoka Ianao hiditra aty anatin'ny foko. Fanahy Masina, aoka Ianao ny hanjaka aty anatin'ny foko. Anjakao aho Fanahy Masina ô, anjakao aho Fanahy Masina, ka ny toetra rehetra izay tsy avy Aminao dia efa foano Fanahy Masina ô, ongoty Fanahy Masina ô, fa aoka Ianao irery ihany no hitoetra hitsimoka ato anatiko Tompo malala ô. Haleloia, haleloia. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Fanahy Masina ô. Haleloia, haleloia. Haleloia, amen. Amen, amen. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hibebaka hifona amin'izay toerana ataontsika tsy mifanaraka sy sitrapon'ny Tompo. Hibebaka tsika hifona satria ary ny zavatra vitantsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapony nampisaraka antsika aminy kanefa kosa ny Tompo dia mbola manatsotra ny tanany amiko sy aminao. Fitiavana lehibe ny atsotrany amintsika, mbola milà ny helotsika, mbola mindrany fo amintsika. Amen. Ka hifona antsika hibebaka. Aoka izany rehefa antsika mibebaka tsy ataontsika fahazarana fotsiny fa hibebaka dia vita fa tena mila fo torotoro isan'andro isan'andro, mila relation isan'andro isan'andro amin'ny Tompo. Aleloia. Ka amin'izao fotoana izao tsika mangataka ny afon'ny Fanahy Masina hameno antsika. Amen. Angatahantsika ny Fanahy Masina zany, ny azafady hifona antsika, hifona antsika zany hibebaka amin'izay rehetra hoe nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapony. Dia ianao mahalala izay zavatra nataonao tamin'ity andro androany ity izay tsy mety a. Ianao mahafantatra inona ny zavatra nampisaraka anao tamin'ny Tompo a. Dia bebaho aminy satria izy mbola vonona mamindra fo sy mamela ny helokantsika. Amen. Eny Dada malala manantona anao izay amin'izao alina izao. Manantona anao izay mibebaka Tompo. Manantona anao izay Jesosy ô, mifona Tompo. Mifona Jesosy ô. Amin'izay rehetra nataoko tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, amin'ny fiteny, amin'ny fihetsika, ny amin'ny fitondran-tena rehetra, amin'ny fimenomenomana, amin'ny fijery tsy mendrika, ny lolompo, fahatezerana, ifonako hibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Mibebaka aho Jesosy ô. Mibebaka eto anoloanao. Ho amboarinao, ho diovinao Jesosy ô. Jesosy malala ô, amboary ny foko Jesosy ô, mba ho fo madio mora anarina, mba ho fo mahay mahay mahita fitia eo anoloanao ka hiaiky ny fahadisoako, tsy hanafina ny fahadisoako aminao Tompo malala satria tsisy zava-mahagaga tsy ho hitanao Tompo malala ô, tsisy zava-mahagaga tsy hiseho eo anoloanao. Ka izany no ifonanay Jesosy hibebahanay sahady Tompo eto anatrehanao. Izany no hibebahanay sy hifonanay sahady Tompo malala ô. Ko raiso ny fifonana entinay, raiso ny fibebahana ho entinay. Tompo malala ô, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Tompo ô. Diovy izay ao fankely ka sasao hadio fampahotana. Esory aminay ny faharatsiana rehetra. Esory aminay ny loto rehetra. Esory aminay izay rehetra tsy nambolenao rehetra Tompo ô. Fa aoka Ianao irery ihany no hisandratra eto. Aoka Ianao irery ihany no hisandratra eto malala ô. Haleloia. Haleloia. Diovy tanteraka Jesosy izay. Diovy tanteraka izay mba tsy hiharoharo, tsy hifangaroharo. Tompo malala ô. Fa hijoro hatrany hatramin'ny farany. Na dia irery ara, dia Ianao tsy mamela anay izany Tompo malala ô. Satria teninao izany tsy hamela anay ho kamboty ianao. Tompo malalako, raiso ny fifona izay entinay amin'izao alina izao. Mba tena tsapa tena Jesosy izay Malagasy rehetra ka hibebaka, hifona amin'izao vaninandro farany izao. Satria ianao dia efa manivana ny mpanomponao ho any amin'ny toerana rehetra izay nitondranao ny tsirairay avy. Tompo malala ô, mamindrà fo. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Tompo malala ô. Mamindrà fo aminay mpanota. Mamindrà fo Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Mankasitraka Jesosy ô. Haleloia. Misaotra Tompo namelanao ny helokay. Misaotra Jesosy namindranao fo aminay tamin'ity androandroany ity. Deraina ny anaranao. Amen. Mbola hifona ihany tsika, hifona ho an'ny ankohonantsika, ny zanatsika, ny ray tampo amintsika, ny ray aman-drenintsika, ireo ankohonantsika zany. Dia hifonantsika ao amin'i Jesosy izay rehetra nataon'izy ireo tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo. Aleloia. Tompo malala indreto izay Tompo mbola manantona anao hifona mibebaka ny amin'ny ankohonako, ny zanako, ny zokiko, ny ray tampo amiko, ray aman-dreniko entiko eto anatrehanao Jesosy ô. Ianao no mahalala, Ianao no mahafantatra ny ara-panahin'ny tsirairay avy. Koa ny angatahako Tompo ô dia ny hamelanao ny helokiny izy ireo, ny hamindranao ny fony Jesosy malala mba hanana fo tony, hanana fo tony mandrakariva ireo ankohonako Jesosy ka hiala ny adiady, hiala ny resadresaka rehetra. Arovy ny ankohonako Jesosy ô, arovy eo ambany elatrao Tompo malala ô. Haleloia. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy hamelanao ny heloky ny ankohonako. Misaotra Jesosy mamela heloky ny ankohonako Ianao, ny zanako Ianao. Diovy tanteraka ho afa-pahotana Jesosy. Misaotra Tompo. Haleloia. Amen. Mbola hifona ihany tsika. Hifona tsika ny firenentsika malagasy. Hibebahantsika eto anatrehan'ny Tompo. Satria ny fahotantsika efa miakatra any amin'Andriamanitra. Ka izay mahatonga an'Andriamanitra efa mitsara na dia tsy hitantsika maso ary efa ao anatin'ny fitsarana ny Tompo amin'izao fotoana izao. Amen. Indrindra antsika fiangonana dia tena mila miambina. Haleloia. Mivavaka antsika. Tompo malala ô, mbola miantso Anao indray izay Tompo. Miantso Anao izay Tompo malala ô. Mifona, mibebaka ho an'ny firenenay malagasy rehetra Tompo ô, na aiza na aiza tsy ankanavaka Jesosy ô. Ho kasihinao ka hibebaka hanolo-tena ho Anao Jesosy malala ô. Mifona Jesosy ho amin'ny ankohonako, mifona ho an'ny fireneko, ny amin'ny fitiavam-bola. Mifona ho an'ny fireneko, ny amin'ny kolikoly, ny fireharehana, ny fizahozahoana, hifonana eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona Tompo ô, mamindrà fo Jesosy ô. Haleloia. Haleloia, misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Anaran'i Jesosy. Haleloia. Amen. Mbola hifona antsika, hifona antsika, hifona antsika ho an'ny fiangonana. Fiangonan'Andriamanitra tahaka ny hifonantsika ho an'ny tenantsika, tahaka ny vavahantsika ny tenantsika, ny vavahantsika ihany koa ny fiangonana. Haleloia. Jesosy malala indreto izay Tompo malala ô, mbola miantso Anao, miantso Anao Tompo ô, mangataka fifonana Aminao, mangataka fifonana Aminao Jesosy malala ô. Fony eto anatrehanao Jesosy ô, ny fiangonanao, ny fiangonanao Jesosy ô maneran-tany, ny fiangonanao Jesosy ô maneran-tany, fiangonana zokiny, zandriny. Fona eto anatrehanao Jesosy malala ô, esory ny adiady rehetra, ny tsy fifankazahoana rehetra mba hifamela heloka, hifandefitra. Mifona Tompo ô, mifona ho an'ny fiangonanao, mpanompon'Andriamanitra rehetra izay mitory ny filazantsaranao. Ao ihany koa kristiana enjehina, mandalo fahoriana, fijaliana amin'izao fotoana izao. Jesosy ampaherezo izany olona izany Tompo ô, ampaherezo Tompo ô. Ianao no hampahery azy. Ianao hampahery azy Tompo malala. Koa mamindrafo, mamindrafo Jesosy. Haleloia. Haleloia, misaotra Jesosy. Amen. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika, ny ran'i Jesosy afafintsika amin'ny tenintsika, dia afafintsika amin'ny ankohonantsika, afafintsika amin'ny firenentsika, ary afarantsika afarantsika amin'ny angatahantsika ny ran'i Jesosy ary afafintsika amin'ny eny amin'ny rivotra tsy hita maso sy amin'ny atmosfera amin'ny trano misy antsika hivavaka antsika. Dada malala ô, mangataka ny ranao zay, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema no afafinay, afafinay amin'izao, amin'ny tenanay izao Jesosy malala ô, afafinay ny amin'ny loha, ny amin'ny fisainana, ny fieritreretana, ny amin'ny sofina, ny amin'ny vatana, ny tongotra, ny tanana, Jesosy malala ô, Jesosy malala mangataka ny ranao zay, ny ranao nadio. Hanasa ny fisainanay, ny fisainana mbola raiki-tampisaka ato anatinay, ny fisainana, ny fitiavan-tena, ny fitiavam-bola. Esory ngo Jesosy malala ô. Tompo ô, diovy amin'ny ranao izay, diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, mba hadio, hadio tanteraka. Diovy amin'ny ranao, asao amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao. Asao amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio. Ny ranao manasa Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Dada malala ô. Ny ranao manadio. Manasa. Ny ranao manadio manasa ny fahalotoana rehetra. Ka izany mbola hibebahanay ho an'ny fiangonanao, ho an'ny firenenay, ho an'ny Malagasy namanay. Ifonana ibebahana eto anatrehanao Tompo malala ô. Ianao no hiasa Tompo malala ô. Ianao no hiasa Tompo malala ô. Tompo malala ô, aoka ny ranao hanadio ny toerana misy anay Jesosy tsirairay avy. Aoka ny ranao Jesosy ô, hanadio, hanadio Tompo malala ô. Ny firenenay. Hanapatapaka ny tsy izy rehetra, hanolotra ny tsy izy rehetra ao amin'ny firenenay. Tompo malala ô. Aoka ny ranao ihany koa Jesosy malala ô. Hanadio ny trano misy anay. Ny atmosferan'izao trano izao Jesosy ô, ny ranao hikoriana. Ny ranao mikoriana. Ny ranao mikoriana, ny ranao mikoriana Jesosy ô. Haleloia. Hanadio ny fiangonanao, hanasa ny miaramilanao, hanadio tsirairay, hanadio tsirairay ny fahalotoanay ny ranao Jesosy malala ô. Koa diovy Jesosy ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Diovy izay Jesosy ho afaka amin'ny loto rehetra. Jesosy ô, ny ranao, ny ranao Jesosy, ny ranao mahery no afafinay Tompo ô, amin'ny atmosfera ny tranonay, ny ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao, ny atmosfera rehetra amin'izao trano izao, ny ranao, ny ran'ny zanak'ondry, ny ran'ny zanak'ondry. Ny rà zanak'ondry, ny rà zanak'ondry, afafy ny toerana misy anay, afafy, afafy ny rànao, afafy ny rànao Jesosy ô, ny rànao mahery, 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 ny rànao mahery. Ny rànao Jesosy ô, manadio manasa anay, manadio manasa ny trano. Manadio manasa an'izay rehetra ampiasainay sy hohaninay. Aoka ny ranao, ny ranao foana no antsoinay. Satria izany, izany no reharehanay dia ny amin'ny ranao mahery Jesosy. Koa raiso Jesosy ny fiadiana, ny fiadiana. Fiadiana rehetra iadiana any amin'ny fahavalon'i Satana Tompo ô. Omeo anay ny herin'ny ranao Jesosy ô. Ny herin'ny ranao Jesosy ô. Ny herin'ny ranao Jesosy ô. Ny herin'ny ranao mikoriana aty anatinay, mikoriana aty anatinay. Haleloia. Haleloia. Ny ran'i Jesosy, hosotrointsika ny ran'i Jesosy a. GV. Mahita za. Za mivavaka hoe misy devoly mandeha. Mitsoriaka mitsoriaka ka handroaka ny asan'ny maizina antsika. Haleloia. Fa tsy ananany fahefana ny toerana misy antsika. Tsy ananany fahefana. Haleloia. Sotrointsika aloha ny ran'i Jesosy a. Satria mahatsapa taky aho. Sotrointsika ny ran'i Jesosy a. Hanadio antsika tanteraka. Hosotrointsika ny ran'i Jesosy hanadio antsika tanteraka. Za mivavaka amin'ny kibo mahita devoly mandeha milefa. Devoly milefa. Haleloia. Hosotrointsika ny ran'i Jesosy. Haleloia. Ny ranao Jesosy ô sotroko, ny ranao Jesosy ô sotroko, ny ranao Jesosy ô sotroko, ny ran'ny zanak'ondry sotroko, ny ranao Jesosy ô skerababababababababa, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, manadio ny lohako, manadio ny vatako, manadio ny masoko, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako, sotroko ny ran'i Jesosy. Koriana anatin'ny vatako manontolo. Sotoko ny ran'i Jesosy. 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 Ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry. Koriana aty anatiko. Koriana aty anatiko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao ilay mahery. Ny ranao ilay mahery. Mikoriana aty anatinay ny ranao Jesosy ô. Mikoriana aty anatinay ny ranao Jesosy ô, manala ny loto rehetra, ny ranao manadio ny fanahiko Jesosy ô, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Jesosy ô, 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 sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy sotroko, ny ranao sotroko Jesosy, ny ranao sotroko Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy hanafaka hanadio ahy hanasa. Sotroko ny ranao Jesosy hanala ny pentimpentina ny tasitasy rehetra aty anatiko, ny amin'ny lelako, ny amin'ny vatako, ny fieritreretako, ny amin'ny sofiko. Ny ran'i Jesosy manadio, ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko. Ary afafiko amin'izao trano izao, afafiko amin'izao trano izao ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy. Ra zanak'ondry hiaba shekarambambambamba ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy mikoriana ny ranao Jesosy manadio ny ranao Jesosy ny tafoka rehetra ataon'izy ireo Jesosy dia efa tsy ampinina satria ny ranao dia mahery sotroko ny ran'i Jesosy sotroko ny ran'i Jesosy sotroko ny ran'ny zanak'ondry sotroko ny ran'i Jesosy sotroko ny ran'i Jesosy ny ranao Jesosy ny ranao ilay mahery ny ranao ilay mahery ny ranao ilay mahery sotroko ny ran'i Jesosy sotroko ny ran'i Jesosy Soko ny rà zanak'ondry, soko ny rà zanak'ondry, seka rabababababa. Soko ny rà zanak'ondry, soko ny rà zanak'ondry, soko ny rà Jesosy, rararararara. Sotroko ny rà Jesosy, sotroko ny rà Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy, soko ny rànao Jesosy, ho fanavotana, ho fanafahana anay. Sotroko ny rànao Jesosy, manala ny loto sy ny tasy rehetra aty anatinay. Sotroko ny rànao Jesosy, hanala ny tasitasy sy ny pentimpentina rehetra. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy sotroko, sotroko ny rà Jesosy, rarararararara, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, dadadadadadadada, sotroko ny rà Jesosy, sotroko ny rà Jesosy, sotroko ny ranao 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 Jesosy, sotroko ny rà zanak'ondry. Sotoko ny rà zanak'ondry, sotoko ny rà Jesosy, sotoko ny rà Jesosy, sotoko ny rànao Jesosy, ny rànao ilay mahery, ny rànao ilay mahery, sotoko ny rà Jesosy, sotoko ny rà Jesosy, haleloia, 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 amen, amen. Kataka ny Fanahy Masina antsika, ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto, ny afon'ny Fanahy Masina hanatrika antsika eto a, efa eto ny Fanahy Masina, fangatahantsika Izy hiditra bebe kokoa ao anatintsika, hanjaka ary ho entintsika. Ny Fanahy Masina ihany koa mino antsika ahafahantsika hiady handresy ilay fahavalon'i Satana. Aleloia. Satria raha ny herintsika dia tsy mahay manao n'inon'inona antsika. Ny herintsika dia tsy mahay manao n'inon'inona fa ny herin'ny Fanahy Masina no handresentsika ny asan'ny maizina sy ny asan'i Satana rehetra. Harabo shekarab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 a. Orabababababa sererererere. Fanahy Masina ô midina ianao. Fanahy Masina ô midina ameno anay. Ameno ny tokantrano misy anay. Fanahy Masina ô ave. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô mamenoa. Fanahy Masina ô mamenoa. Fanahy Masina ô mitariha. Tariho aho Fanahy Masina ô. Tariho aho Fanahy Masina ô. Tariho aho Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô midina eto ianao. Merababababababababa. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô meno anay. Midina Fanahy Masina ô hiteny aminay. Fanahy Masina ô avia fenoy ny herinao izay. Fenoy ny afonao izay. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, midina eto Ianao, midina eto Ianao Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mangetaheta Anao zay, maina Anao zay, maina Anao zay, avia Fanahy Masina ô, fenoy Anao zay Fanahy Masina ô. Avia Dada ô, avia hameno anay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Embrasse-moi par ton feu Saint-Esprit. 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 Riabaseka rabababa. Embrasse-moi par ton feu Papa. Embrasse-moi par ton feu Saint-Esprit. Embrasse-moi par ton feu Saint-Esprit. Que ton feu m'embrasse. Que ton feu m'embrasse. Que ton feu m'embrasse. Que ton feu m'embrasse. Embrasse-moi par ton feu, Papa. Le feu de ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. Embrasse-moi par ton... Sekarababa shararararararara. Alléluia. Embrasse-moi par ton feu, Papa. Ton feu m'embrasse. Ton feu m'embrasse. De ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. Embrasse-moi. Embrasse-moi par ton feu, Papa. Embrasse-moi par ton feu. Le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Ny afonao, ny afonao mameno aho Fanahy Masina. Ny afonao mameno aho Fanahy Masina. Ny afonao mameno aho Fanahy Masina. Fenoy ny afonao Fanahy Masina. Fenoy ny afonao Fanahy Masina. Ny afon'ny herinao, ny afon'ny herinao. Izay mandoro ny asan'ny maizina, izay mandoro ny asan'ny Satana. Ny afonao mameno ahy Fanahy Masina. Ny afonao mameno ahy Fanahy Masina. Fenoy ny afonao aho. Fenoy ny afonao aho. Fenoy ny herinao aho. Fenoy ny herinao aho Fanahy Masina. Satria ny herinao no mampandresy anay. Ny herinao no mampandresy anay. Ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina menina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina menina arabaseka arabababababababa. Ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina midina eto. Haleloia. Ny afonao Fanahy Masina fafinay amin'ny atmosfera amin'izao trano izao. Ny afonao any amin'ny fafy amin'izao trano izao. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina midina amin'izao trano izao. Midina amin'ny tenanay tsirairay avy. Mameno anay raba seka rabababababa. Ho rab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 a. Haleloia. Henoy aho Fanahy Masina. Henoy aho Fanahy Masina. Henoy aho Fanahy Masina. Henoy ary abo shekarababa. Henoy aho Fanahy Masina ny herinao. Henoy aho Fanahy Masina ary aba shekarababa. Ny afonao mameno Fanahy Masina izao fotoana izao. Ny afonao iredareda eto Fanahy Masina. Ny afonao iredareda eto Fanahy Masina. Meo anay ihany koa ny sabatra fiadiana. Meo anay ilay hery, ilay herin'ny faherezana. Ary abo shekarabababa. Ary abo shekarabababa. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina amin'ny fanatrehanao sady. Riabaskera babababa. Haleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Shekarababa shararara. Haleloia. Haleloia, misaotra Jesosy. Amin'izao fotoana izao isika handroaka ny asan'ny maizina. ny asan'ny devoly, ny asan'ny satana rehetra, satria efa nomena antsika ny hery, ny fahefana, ny hery sy ny fahefana androantsika ny asany sy ny forongony rehetra izay manafika antsika. Aleloia, araka ny teniko teo. Za mahatsapa tafika za bakeo fa mahita aho misy zava-misy sahala misy biby mitsoriaka, tsy devoly zany, mitsoriaka le devoly. Aleloia. Ka amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny devoly sy ny maizina rehetra, ny forongany rehetra, ny devoly maka endrika biby rehetra, dadadadadadadada, Jesus, harabaseka rabababababababa. Horabaskera-bababababa, ny devolin'ny liona maka endrika liona, maka endrika alika, maka endrika saka, ny devoly maka endrika dragon, dragona, maka endrika serpent, dia efa raisintsika ny hery sy ny fahefana hanapahantsika ny lohany, ny rambony, ny afony rehetra dia ho foana ho dorantsika amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana amin'ny fiainantsika. Haleloia, Jesosy malala ô. Dia nomenao anay ny hery sy ny fahefana. Ary Ianao dia niteny izao famantarana izao nanaraka izay mino. Handroaka demony amin'ny anarako izy. Teny amin'ny fiteny izay mbola tsy hainy izy. Eny, na dia hisotra mahafaty ary izy, dia tsy hampaninona azy izany. Hametra-tanana marary izy, dia ho sitrana ireny. Izany no fahefana nomena ho anay Jesosy. Ary nomena ho anay koa ny hery, nomena ho anay koa ny fiadiana teo amin'ny Efesiana. Niteny ianao Tompo malala fa ny herin'ny faherezana dia nomenao anay satria tsy nomenao fanahy osa izay fa fanahy mahery Tompo malala ô ba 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 ba. Horababa. Sekarabababababa. Horabaserararabo sekarababa. Raisiko ny hery, raisiko ny fahefana, androdanako ny asan'ny devoly rehetra, androdanako ny asan'ny maizina rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy manan-kery amiko, tsy manan-kery amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo, rava ny tafika ataonareo, rava forongana entinareo. Dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Atsipy any an-davaky ny hena, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miaongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny fanahiko. Miala amin'ny vatako. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ravaravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny ran'i Jesosy mandoro anareo. Ny ran'i Jesosy mandoro anareo. Mandrava ny forongana entana entinareo rehetra. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Atsipy any an-davaky ny helo any anjara toerana misy anareo. Forongana entanao rehetra. Ny fanahin'ny dragona rehetra. Fanahy bibilava rehetra. Ny ran'i Jesosy mandoro ny paralysie nareo. Ny ran'i Jesosy ary fofoanako sady ny programme nareo rehetra. Programme nareo amin'ity andro androany ity ravaravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Mpivelona avy Nazareta. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy a. Amin'izao fotoana izao tsika midroka ny fanahin'ny famosaviana rehetra, ataky ny sorcier rehetra, ataky ny ataon'ny sorcier, ny sacrifice ataon'izy ireo, ny franc-maçonnerie, ny illuminati, ny sorcellerie, ny occultisme. Tsy matahotra an'izany tsika satria efa nomen'i Jesosy ny hery. Sharararararararara. Nomen'i Jesosy antsika ny hery. Nomen'i Jesosy antsika ny fahefana. Nomen'i Jesosy antsika ny Fanahy Masina ho haintsika hiady, ho haintsika handresy ny asan'ny devoly rehetra. Tsika tsy miady amin'izy ireo. Tsika tsy miady amin'ny nofo aman-drà. Fa ilay fanahy ratsy izay ao amin'izy ireo, raha tsy mibebaka izy ireo, satria izao dia mampiasa ny miroir ny caméra mahita ny fiainantsika ka raha amin'izao fotoana izao mahita ny fiainantsika ka raha amin'izao izy mi-contrôle ny fiainantsika dia ny ran'i Jesosy antorana izy ireo, ny afon'ny Fanahy Masina antorana izy ireo, tsy mibebaka izy. Arararabo sherabababa herabababa sererererere arabo shekarabarararabo sarababa. Ny afon'ny Fanahy Masina, localise Saint-Esprit, localise Saint-Esprit où ils sont, localise Saint-Esprit, localise Saint-Esprit. Dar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 a, n'aiza n'aiza ny réunion izy ireo amin'izao fotoana izao, fivoriana ataon'izy ireo amin'izao fotoana izao, ny ran'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina, ny ran'i Jesosy mandoro mandrava, aleloia, ny programa rehetra izay ataonareo, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, Torana amin'ny ran'i Jesosy ny camera, ny miroir, ny fitaratra ampiasain'izy ireo. Torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy ny aiguille rehetra. Torana, torana, torana amin'ny ran'i Jesosy. Tsisy manan-kery, tsy manam-pahefana. Ary ny afon'ny Fanahy Masina mandoro ny fironganareo rehetra. Ravarava amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ravarava amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Rava ny asanareo, rava firongarentanareo any an-davaky ny helo, any anjara toerana misy anareo. Harababababa serararararara. Ny programan'izy ireo izay ataon'izy ireo, réunion izay ataon'izy ireo, Na aiza na aiza misy réunion izay ataon'izy ireo, na any ambany ranomasina, na any anatin'ny trano, na aiza na aiza, na anaty ala. Ny herin'ny afo ny Fanahy Masina, ny herin'ny afo ny Fanahy Masina. Mandrava, mandrodana ny autel rehetra atsangan'izy ireo. Rava ny autel rehetra atsangan'izy ireo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Arabasheka rabababababa sharara. Horababa shiririri. Haleloia. Shekararararara. Horababa sharararara. Jesus. Haleloia. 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 Androkantsika ny fanahy rehetra any anatin'ny ranomasina, ny esprit rehetra any anatin'ny ranomasina, ny fanahin'ny zazavavin-drano, ny fanahin'i Jezabela, ny fanahin'ny sirène des eaux. Ny fanahy rehetra any anatin'ny rano izay ampiasain'izy ireo, ny fanahin'ny crocodile, ny esprit de crocodile. Alléluia Jesosy malala. Tous les esprits qui viennent de l'eau, tous les esprits qui viennent dans l'eau, au nom de Jésus-Christ vient de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus, au nom de Jésus, je les chasse, je les chasse, je les chasse. Tous les esprits viennent d'eau, tous les esprits viennent d'eau. Que le feu les localise, que le feu les localise maintenant. Et sous la mer, sous la mer, j'asperge le sang, j'asperge le sang, j'asperge le sang de Jésus. Et le sang de Jésus les paralyse. Le sang de Jésus les paralyse. Ne peut pas bouger par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus. Car le sang de Jésus est vivant. Car le sang de Jésus est puissant. Les sangs, les sangs, les sangs de Jésus les paralyse. Je les détruis, je les détruis, je les frappe aveuglément au nom de Jésus-Christ. Que le feu et l'épée de l'Éternel frappe. L'épée de l'Éternel frappe. L'épée de l'Éternel frappe. Et le sang de l'agneau le paralyse. Les sangs de Jésus le paralyse. Et je les décapite en petits morceaux. Et je les jette dans les lieux des arides au nom puissant de Jésus-Christ. Ny esprit de sirène des eaux rehetra, ny esprit rehetra izay mampikorontana tokantrano, mampikorontana tokantrano, mamitaka tanora maro, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona fiainana foronga rehetra ny autel rehetra atsanganareo, ny autel rehetra izay foroninareo, ny prison rehetra izay ataonareo any anatin'ny rano, na aiza na aiza, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona fiainana ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro. Riabashekarababa, marabababa, ny prisonnier rehetra, prisonnier ireo olona, amin'ny anaran'i Jesosy, ny afo, ny afo, ny afo mandoro, ny afo mandoro, ny afo mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia, haleloia. Ny prison ny sakafo, prison ny lamody, ny prison rehetra ataon'izy ireo amin'ny anaran'i Jesosy, ny prison rehetra izay ametrahan'izy ireo olona amin'ny anaran'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro. Haleloia, haleloia. Rava ny asanao rehetra, rava fonganao rehetra rehetra. Torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Raha ny fanahiko voafaritra any ho any dia miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala avy any anaty rano, miala avy any anaty prison, tsy anananareo fahefana. Haleloia, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro, ny ran'i Jesosy mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Rebo shekaraba. Et mon âme sort. Que mon âme sort dans l'eau. Que mon âme sorte dans la forêt. Que mon âme sorte dans les cimetières. Au nom de Jésus. Que mon âme sorte. Alléluia. Dans les bouteilles, dans les marmites où ils ont prisonniers, où ils ont prisonniers nos âmes. Au nom de Jésus. Que les âmes sortent. Que les âmes sortent. Et les feux les brûlent. Les feux les brûlent. Et les marteaux de Saint-Esprit les crasent. Les crasent. Les crasent. Où ils ont mis les prisonniers, les âmes. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. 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 Merci Seigneur. Merci Papa. Alléluia. Que mon âme sort, papa. Que mon âme sort. Que mon âme sort. Que mon âme sort. Que mon âme sort au nom de Jésus. Et j'ai récupéré tout ce qu'ils ont volé. Tout ce qu'ils ont volé. Tout ce qu'ils ont envoûté. Tout ce qu'ils ont volé dans ma vie. Tout ce qu'ils ont volé mon identité, papa. J'ai récupéré au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Androaka antsika ny fanahy ratsy rehetra izay manafoka ny ankohonantsika, mi-blocage ny ankohonantsika, mi-blocage ny fiainantsika, ny zanatsika. Alléluia. Jesosy hitratsetra, Jesosy hitsangana, hitratsetra, handrodana, handrava ny ny mikitotoana rehetra, ny ny rindrina izay misakana ny lalantsika rehetra. Arodany Jesosy rararararararabababa. Oh rabasekarabababa. Jésus est puissant. Jésus est puissant. Il est grand. Il est au-dessus de tout. Il est au-dessus de tout. Azy ny fandresena, azy ny hery, azy ny laza. Alléluia. Ka ny blocage rehetra manoloana ny fiainanay, ny rindrina rehetra mitsangana manoloana anay mirodana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho velona fiainana Nazareta. Riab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 a serararararara. Rava, mirodana na amin'ny ankohonako, na amin'ny fiainako. Rava, rava ny kitotoana rehetra. Rava, rodana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Mirodana ny rindrina rehetra, misokatra ny lalana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny blocage rehetra vavinareo tsy ampinina, ny amin'ny blocage ny fiainako, ny blocage ny avenirako, blocage ny ministerako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, mirodana izay rehetra tsanganareo. Haleloia, haleloia, haleloia. Vakitsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny Salamo. Salamo fa 24. Izay manambara an'izay. Oh, merci Seigneur. Fahazontsika ny fandresena. Ny fandresena dia an'i Jesosy Kristy Tompo. Alléluia, resy ilay fahavalo. Amen, amen. Fiomanana handray ny mpanjakan'ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy. An'Andriamanitra ny tany sy izay rehetra eo aminy. Izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Fa Izy no nanorina azy tambony ranomasina, tambony rano nampitoerany azy. Iza no hiakatra any an-tendrombohitry ny Tompo? Ary iza no hitoetra ao amin'ny fitoerany masina? Izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga na mianiana hamitaka. Handray fitahiana avy amin'ny Tompo izy, ary fahamarinana avy amin'ny Andriamanitry ny famonjena azy. Izany no taranaka mitady azy. Izay mitady ny tavanao dia Jakoba. Asandrato ny lohanareo, ry vavahady, ary misandrata ianareo, ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny Mpanjaka ny voninahitra. Aleloia! Iza izao Mpanjaka ny voninahitra izao? Ilay Tompo mahery tsitoha, ilay Tompo mpiady mahery. Asandrato ny lohanareo, ry vavahady, ary manandratra ny lohanareo, ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny Mpanjakan'ny voninahitra. Aleloia! Iza ary izao Mpanjakan'ny voninahitra izao? Tompo Andriamanitry ny maro, Izy no Mpanjakan'ny voninahitra. Aleloia! Averiny indroa mihitsy io teny io. Iza ilay Mpanjaka? Haleloia Jesosy. Asandrato ny lohanareo, ry vavahady. Ary manandratra ny lohanareo, ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny Mpanjaka ny voninahitra, mba hidiran'i Jesosy ao amin'ny fiainantsika. Jesosy efa hiditra ao amin'ny fiainantsika. Avelantsika Izy handrodana ny fahavalontsika. Izy handrodarodana, hampihitsana. Harabababababababa, shekarababababa. Manitsakitsana antsika rehetra Jesosy. Manitsakitsana antsika rehetra alohan'ny hidirany amin'ny fiainantsika. Alohan'izy hiditra. Haleloia. Haleloia. Ameo lalana izy, sokafo ny vavahady, sokafo ny fonao. Haleloia, sokafo ny fonao hidirany afahany hiditra ao. Haleloia. Mba afahany hiady amin'ilay fahavalonao satria tsy afaka hiady mihitsy Jesosy. Tsy afaka hidratsetra izy raha tsika manokatra ny fontsika. Manokatra ny fiainantsika rehetrarehetra ho azy zay vao afaka miditra Jesosy. Haleloia. Izany no taranaka mitady azy, izay mitady ny tavanao dia Jakoba. Itsika no Jakoba. Izany le itsika le taranaka mitady azy, araba shekarabababa. Itsika le taranaka mitady azy mba hidirany, mba hanjakany. Haleloia. Harabababa. Alohan'i Jesosy hanjaka amin'ny fiainantsika, alohan'i Jesosy hiditra amin'ny fiainantsika, tsy maintsy aravarava ny tsy izy rehetra, tsy maintsy mirodana ny tsy izy rehetra, tsy maintsy esorina ny tsy izy rehetra. Mila manaiky amboarina, mila manaiky amboarina. Haleloia! Zay vao hiditra ilay mpanjaka ny mpanjaka, Raba Shekarababa. Zay vao miditra ilay mpanjaka ny voninahitra. Oh Jesosy ô, mandrosoa Ianao, midira amin'ny fiainanay Ianao Jesosy ô. Anao ny fiainanay, Anao ny ho avinay, Anao ny momba anay rehetra Jesosy ô. Ba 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 ba. Horababo Shekarababa. Hesarararararararara. Haleloia. Izay mahatonga azy miteny amin'ny andininy fahatelo, iza no hiakatra any an-tendrombohitry ny Tompo? Iza no hiakatra any an-tendrombohitry ny Tompo? Ary iza no hitoetra ao amin'ny fitoerany masina? Izaho sy ianao ilay hitoetra ao amin'ny fitoerany masina. Izay madio tanana sy mahitsy fo, izay manandratra ny fanahiny ho amin'ny, izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga. Izay mahitsy fo, izay madio tanana. Nameniana hamitaka. Aleloia. Zay tsika vao afaka handray an'ny Tompo. Zay tsika vao mahazo fitahiana. Le fitahiana tsy hoe vola. Le fitahiana tsy hoe fananana. Le fitahiana tsy hoe trano be. Le fitahiana dia Jesosy manjaka amin'ny fiainako. Le fitahiana dia Jesosy ilay tonga ao amin'ny fiainako dia ilay Fanahy Masina. Araba shekarababa. Horabababa. Ivre de Saint Esprit. Babo ny Fanahy Masina ianao, resin'ny Fanahy Masina ianao, zay ilay hoe fitahiana, tsy hisy afa-tsy izany, tsy hisy afa-tsy ny Fanahy Masina, fa raha vao ianao resy, raha vao ianao babon'ny harena sy ny vola, mbola tsy babon'i Jesosy izany, mbola tsy tafiditra Jesosy ao anatinao, fa mila maty ny rehetrarehetra. Mila maty ny nofo, mila maty ny fisainana, ny fisainana ety ambony tany fa le misaintsaina any an-danitra. Mila maty tanteraka ny nofo. Tsy miahy intsony ny ampitso, tsy miahy intsony ny hohanina, tsy miahy intsony harabashekarababashekararara. Hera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 . Oh Jesosy ô. Mitaky anay Ianao Jesosy mba tena hanokatra ny fonay izay, mba ho Anao tanteraka ka tsisy sakasakana, tsisy ahiahy, diariabababa, tsisy fisalasalana, tsisy teritery ny ao amin'i Jesosy. Safidy malalaka. Sararararararara. Mahatsapa fanatrehan'ny Fanahy Masina, mahatsapa ny fanatrehan'ny Fanahy Masina, eto ny Fanahy Masina miteny amintsika. Vohay ny varavarana hidiran'i Jesosy ao am-ponao. Vohay ilay varavarana hidiran'i Jesosy. Fa maninona Jesosy no mbola tsy miditra amin'ny fiainako sy ny fiainanao? Fa maninona Jesosy no mbola tsy miditra? Raha taranak'i Jakoba ianao, raha taranak'i Israely ianao. Haleloia. Haleloia. Mila mampiditra an'i Jesosy amin'ny fiainantsika. Mila babo an'i Jesosy. Hery Marabababa. Shararara. Mila babo an'i Jesosy. Mila tsy babon'olona. Mila tsy tarihin'olona intsony ianao, tsy tarihin'ny namanao. Tsy tarihin'ny mamanao, tsy tarihin'ny zokinao, tsy tarihin'ny zandrinao, tsy tarihin'ny zanakao, fa Jesosy no mitarika anao. Babababa, shera baba, ria bababa, hora babababababa, shera dada. Mila manaiky an'i Jesosy ianao amin'ny fiainanao, ka Jesosy no mitarika ny fiainanao fa tsy olombelona, tsy ny vadinao. Bababababa, hajainao io, da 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 da, hajainao io. Fa tsy io no nifidy anao, tsy io no namorona anao. Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Izy ilay Rainao. Izy ilay Rainao. Rehefa manaiky tsika, anjakany. Mama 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 Mahita ny voninahitry, mahita ny halebiazany, mahita azy ao amin'ny fiainantsika. Je sens la présence du Saint-Esprit. Je sens la présence des feux du Saint-Esprit est là. Les feux du Saint-Esprit est ici. Les feux du Saint-Esprit. Ba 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 ba. Sambatra izay mino nefa tsy mahita. Raha tsy mahita ianao, efa mino. Mino ny teniny. Mino ny hafatriny, mahita ny voninahitriny, mahita ny lazany, dradradradradra, dradradradradradra, hoy Jesosy, fiadanana omeko anareo. Tsy tahaka ny fanomeny izao tontolo izao izy nanomezako anareo ny Fanahy Masina. Ary raha nandeha Izy dia hamboatra fitoerana antsika any an-danitra, hoy Izy. Eriamo, Hosana, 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 Arabababa. Orararara. Lasa Jesosy niakatra any an-danitra, hamboatra ny trano aiso ho anao. Mababababa. Jesoa Yamashia, nandeha niakatra any an-danitra, hamboatra ny tranoko sy ny tranonao. Moa ve efa misy tranontsika any any? Mababa. Jésus, Jésus. Souviens-toi de nous, papa. Jesosy ô. Manana trano any an-danitra izay Jesosy ô. Manana trano any an-danitra Jesosy ô. Souviens-toi de moi, Seigneur. Souviens-toi de moi, Yahweh. Souviens-toi de moi, Jésus. Orebo, baba. Tsy ho an'ny mpianatra ihany izany fa ho ahy sy ho anao no nandehanan'i Jesosy hamboatra ny trano. Ny trano izay ataony dia itsika manao ny asany. Tsika izay manaiky ho tarihiny. Eliamo. Hosana, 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 hosana. Hosana, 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 hosana. Tsika izay manaiky ho ampiasainy. Manaiky andeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Fatahorana azy. Hiary amo. Mama, mama, mama. Tsika izay manaiky mivavaka andro aman'ala. Tsika izay manaiky, manaiky mamaky ny teniny. Oh, baba, baba. Sada baba. Raha tsika mamaky ny tenin'Andriamanitra, mandinika ny tenin'Andriamanitra. Tsy dinihina tahaka ny mamaky fotsiny, fa dinihina, saintsainina, inona no teneniny amin'io tenin'Andriamanitra io. Inona no lazainy, inona no ampahafantariny, inona ny azo atao, inona tsy azo atao. Izany hoe mamaky ny tenin'Andriamanitra, mandinika ny tenin'Andriamanitra ianao. Ary tsarovy fa misy anjely eo anilanao. Ary Karababa. Misy anjely eo anilanao. Sakarararara. Misy anjely eo anilanao ianao mamaky ilay tenin'Andriamanitra. Arakaraka ny hatsapanao rehefa mamaky ny tenin'Andriamanitra. Moa ve ianao rehefa mamaky tenin'Andriamanitra juste mamaky fotsiny? Sa misy révélation voarainao ao? Tena tsapanao hoe mahatsapa ianao fifaliana, mahatsapa ianao fiadanana, mahatsapa ianao Jesosy miteny aminao. Fa raha tsapanao izany, miakatra ny tranonao, miakatra ny birikin'ny tranonao an-danitra ao. Hosana, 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 hosana. Hosana, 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 hosana. Hosana, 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 hosana. Yariabo, shara, baba, baba. Sararabo, shara, baba, baba. Ça, c'est parole prophétique, ça. Jesus. Jesus. Amboary ny tranonao dieny mbola misy ny fotoana. Amboary ny tranonao. Tsy ho tara. Amboary ny tranonao. Satria Jesosy dia efa niteny amboatra trano ho antsika Izy. Yariaba sekada. Jesus. Jesus. Vohay ny fonao ho an'i Jesosy. Vohay ny fonao ho an'i Jesosy. Mba tena hidirany sy hanjakany. Hidirany sy ny hanjakany ny fiainanao sy ny fiainako. Jésus amour. Jesosy fitiavana. Fitiavana te hamonjy ny fanahintsika tsy ho any amin'ny helo. Fitiavana te hamonjy antsika tsy ho any amin'ny helo fa tsy hoe fitiavana nomenao izao fiadanana amin'izao tany izao. Tsy izany mihitsy ilay fitiavana fa ilay fitiavana dia ny tsy hidinantsika any amin'ny fiainana tsy hita. Izay ilay hoe fitiavana. Izay ilay hoe fitiavana. Izay ny antony namonjena antsika. Izay ny antony nitongavany teo amin'ny hazo fijaliana. Ho maty hisolo ahy sy ho anao. Aoka tsy ho voafitaka antsika. Aoka tsy hanaiky ny fampianaran'ny diso etsy sy eroa antsika, izay milaza fa Andriamanitra fitiavana nefa ao anatin'ny fahotana. Tsia, Andriamanitra tsy tia fahotana ary tsy miharoharo amin'ny fahotana. Marina, mahitsy ny fitsarany. Mitsara marina izy sy mahitsy. Sakaraba shekarababa. Sakararararararara. Taranak'i Jakoba hoy izy, taranak'i Jakoba izaho sy ianao, taranak'i Jakoba. Mila manaiky an'i Jesosy, mila mampiditra an'i Jesosy ao amin'ny fiainantsika, manaiky, manaiky an'i Jesosy, manaiky. Hoy izy ny tenin'i Jesosy ao amin'ny Apokalypsy milaza izy an'izay. Ao amin'ny Apokalypsy dia ny fiangonana Laodikia. Fiangonana Laodikia angamba izy miteny ny amen. Akitsika ny tenin'Andriamanitra. Apokalypsy. Tsy haiko nitarika anao izany ny Fanahy Masina. Apokalypsy. Anaran'i Jesosy. Apokalypsy toko fahatelo andiny faha 14. Ary sorato amin'ny anjelin'ny fiangonana any Laodikia. Izao no lazain'i Amen, dia ilay vavolombelona mahatoky sy marina, izay niandohany izao zavatra noharian'Andriamanitra izao. Fantatro ny asanao, fa tsy mangatsiaka na mafana ianao. Aleo mangatsiaka na ho mafana ianao. Fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka dia efa alohan'ny vavako ianao. Fa hoy ianao, Manankarena sy efa nihary fananana be aho, ka tsy manan-java-mahory. Ka ny tsy fantatrao fa ianao ilay ory sy mahantra sy malahelo. Noho ilay ory sy mahantra sy malahelo sy jamba ary mitanjaka, dia manoro hevitra anao aho hividy amiko volamena voadio tamin'ny afo, mba hanan-karena ianao, ary fitafiana fotsy ho tafianao, mba tsy hisehoan'ny henatrao noho ny fitanjahana ary hodi-maso. Ahosotrao ny masonao mba hiratanao. Haleloia. Haleloia. Mazava ten'Andriamanitra io. Raha ny zanak'Andriamanitra, ny zanakan'i Jesosy, ny kristiana, Mila mamaky Baiboly. Mila mamaky ny Tenin'Andriamanitra mba hahazoantsika ny tian'i Jesosy ambara mba tsy ho voafitaka antsika. Fa raha mamaky ny Apokalypsy isika dia mazava ny fiangonana Laodikia izay lazainy, izao no lazain'ilay Amen dia Jesosy Kristy Tompo. Izay vavolombelona mahatoky. Vavolombelona mahatoky izy sy marina, izay niandohany izao zavatra noharian'Andriamanitra izao. Fantatro ny asanao izy fa tsy mangatsiaka no tsy mafana. Ny voalohany indrindra rehefa teny izy, ny fiangonan'i Laodikia, sady tsy mafana no tsy mangatsiaka. Rehefa tsy mangatsiaka no tsy mafana dia aloaky ny vavan'Andriamanitra. Rehefa matimaty ny ara-panahintsika, ahoana isika milaza kristiana? Ba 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 ba. Nefa tsika mangatsiaka. Milaza kristiana tsika nefa kamo mivavaka. Milaza kristiana tsika nefa kamo mandinika ny tenin'Andriamanitra. Ahoana no ilazantsika fa mafana tsika? Alohan'ny vavan'Andriamanitra rehefa matimaty, rehefa kamokamo, rehefa tsy mazoto. Alohan'ny vavan'Andriamanitra. Alohan'ny vavany mazava. Tsy ny alahady ihany, na tsy miandry an'ny pasitera ihany, na miandry ny mpitarika ihany vao hamaky baiboly vao hivavaka. Tohizako, miteny izy, mbola miteny koa izy eto hoe he, aleo mangatsiaka na ho mafana ianao, fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka dia efa alohan'ny vavaka ianao. Mazava. Ka sady tsy mangatsiaka no tsy mafana ianao. Alohan'ny vavako. Raha vao matimaty tsika mangatsiatsiaka tsika dia aloaky ny vavan'Andriamanitra. Miala Jesosy. Satria Jesosy mila antsika mafana foana, mirehitra foana, mirehitra foana, mirehitra foana ny Fanahy Masina, afo ny Fanahy Masina, mila mirehitra, mila mirehitra, ka tsy hirehitra io. Raha tsy ianao mazoto mivavaka, raha tsy ianao mifady hanina, raha tsy ianao mamaky ny tenin'Andriamanitra, raha tsy ianao mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Haleloia! Ankehitriny, tsika fiangonana milaza ho kristiana, manandratra ny tanantsika, aleloia, amen, nefa tsika matimaty. Matimaty, na tsika mahalala an'izany, matimaty. Tsy vitan'izay ihany fa efa matimaty ihany koa tsika rehefa tsy manaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Rehefa tapany tongotra anankiray ivelany, tongotra anankiray anatiny. Dia efa matimaty izany alohan'ny vavan'Andriamanitra. Riavashekarabababa sharararara. Sady manaraka olona, sady manaraka an'i Jesosy, sady mandainga, sady manao ny marina, sady mifangaro. Tsy mety alohan'ny vavan'Andriamanitra hoy izy. Tsy eken'Andriamanitra alohan'ny vavany efa matimaty zany. Fa soit hoy izy ny tenin'Andriamanitra, rehefa oui dia oui, rehefa non dia non, rehefa eny dia eny, rehefa tsia dia tsia. Fa rehefa mihoatra noho izany dia avy amin'ilay ratsy. Mazava ilay tenin'Andriamanitra. Avy amin'ilay ratsy rehefa mihoatra. Rehefa tsy mitazona antsika ny teniny. Rehefa antsika tsy mankatò ny teniny. Efa izy tsika, Jesosy anie mpamindra fo. Efa te hamboamboarintsika zay ilay teny. Tsy azontsika amboamboarina io. Tsy azontsika amboamboarina io. Haleloia. Fa hoy ianao, manan-karena sy efa niaro fananana be aho ka tsy manan-java-mahory. Tsy haiko hoe vakintsika ve ry ity tanin'Andriamanitra ity? Hoy izy ny fiangonana, surtout ny fiangonana izay ivelany, surtout ny fiangonana izay Amin'ny pays Europe, pays Canada, pays ambony le firenena tena hoe matanjaka de hoy izy tsika hoe matanjaka ny fiangonako, manankarena aho, manana ny ambiampy aho, manana fiara aho, manana vola any amin'ny banky aho. Hoy Jesosy eto. Eh? Inona ny tenin'i Jesosy eto? Miteny izy eto. Ianao miteny hoe manankarena aho. Miary harena, manana fanana be aho, tsy hanao java-mahory aho. Kanjo hoy Jesosy, tsy fantatrao fa ianao no ilay ory sy mahantra sy malahelo. Ory, mahantra, malahelo, satria nahoana? Tsy ao Jesosy, satria nahoana? Matimaty, satria miankina amin'ilay fananana izay hita maso, fa tsy miankina amin'i Jesosy. Nefa hoy ianao, matanjaka be ny fiangonana ivavahako, nefa hoy ianao, feno ny mpivavaka ato, tena misy Fanahy Masina ato, tena hoe midina ny Fanahy Masina, tena miteny tsy fantatra izay rehetra rehetra ato. Nefa hoy Jesosy, mahantra sy ory, satria ny fiangonana lasa fombafomba, fombafomba. Lasa fanehoana lamaody mankany am-piangonana, lasa izay tiatian'ny pasitera ny arahana, lasa tsy hita intsony ny didin'Andriamanitra, fampianaran'olombelona. Skeraba shekarababa. Skeraba sherararara. Kanjo izy tsy fantatrao fa ianao no mahantra, ory, malahelo, jamba, mitanjaka. Misy anankidimy. Ory, mahantra, malahelo, jamba, mitanjaka. Jamba ara-panahy, mitanjaka ara-panahy. Mitafy amin'ny fitafiana luxe, fitafiana tena hoe tsy hay hoe andeha any ankaiza, andeha hamonjy cérémonie, nefa tsy fantatrao fa ianao ilay mitanjaka, mitanjaka hoy izy Jesosy, jamba hoy izy Jesosy, satria ianao miankina amin'ilay fanananao, miankina amin'ilay fanananao, hoy izy Jesosy tamin'ilay adala, ilay nanorina ny tranony. Nahavokatra be, hoy izay mifalia. Mifalia, hoy izy ilay adala. Hoy Andriamanitra taminy, Ry adala, anio alina no esoriko aminao ny fananao. Ho an'iza ireo fanananao ireo? Sikarababasarara. Ny fiangonana, ny kristiana, mihazakazaka amin'ny fananana, mihazakazaka amin'ny lamaody, mihazakazaka amin'ny trano be sy vola be. Nefa ny fanahinao ho aiza? Raha azonao izao rehetra izao hoy Jesosy, nefa ny fanahinao very, raha ohatra ka ianao moa manana an'ireo ka ianao mitandrina tsara ny didin'Andriamanitra, inona maha ratsy an'izany? Tsy ratsy, fa au contraire an'izay nefa ny ankamaroany. Dia manoro hevitra anao aho, hividy amiko volamena voadio tamin'ny afo. Miteny amintsika Jesosy hividy volamena voadio amin'ny afo dieny mbola misy ny fotoana. Dieny mbola misy fotoana hividy volamena voadio amin'ny afo. Io ilay prix à payer. Prix à payer. Tsisy vola zany io fa fomba hoe. Fiteny amin'ny ara-panahy, tsy vola, tsy vola hoe payena, skerashera baba, fa le itenenan'i Jesosy mba hividy volamena, volamena de oharina hoe amin'ny volamena ny ara-panahinao, oharina. Fanoharana fa tsy voavidin'ny volamena ny fanahinao. Volamena voadio tamin'ny afo mba hanan-karena ianao, zay vao manan-karena ianao. Volamena voadio amin'ny afo, mila voadio amin'ny afo izao sy ianao. Mila mandalo fanadiovana izaho sy ianao amin'ny afo. Ahoana zany afo zany? Ahoana diovina amin'ny afo zany? Volamena diovina amin'ny afo zany ahoana? Tefena amin'ny afo zany manao ahoana? Tefena amin'ny afo zany. Mila, mila maharitra, mila manaiky, mila manaiky amboarina, mila manaiky tefena. Sikarabashekarababa. Rabasikarabasikarabasikarabasikarabasarara. Haleloia. Yesoa. Oh, haleloia Jesosy ô. Misaotra amin'ny teninao. Mila antsika. Mividy volamena dia ny mbola misy ny fotoana voadio amin'ny afo. Any amin'i Jesosy, any amin'i Jesosy. Mila manaiky tefeny amin'ny afo tsika. Mila manaiky amboariny amin'ny afo tsika. Eskerabababa shekarabababa. Maro tsika no tsy manaiky an'izany. Mba hanan-karena ianao. Zay vao manan-karena. Zay vao manan-karena izaho sy ianao. Zay vao manan-karena. Tsy ilay fananana be teo no teneniny hoe manan-karena. Aiza ary tsika tsy mahita an'ity tenin'Andriamanitra ity? Sa takotakonana ilay fahamarinana? Mila mividy ilay volamena izaho sy ianao. Mila mividy ilay volamena izaho sy ianao. Voadio amin'ny afo. Volamena iny tsy ho tonga volamena ihany raha tsy raha tsy mandalo afo. Mila mandalo afo izaho sy ianao vao tonga mirapiratra tahaka ny volamena. Tonga mirapiratra tahaka ny volamena. Tsy hoe anao le manana le fiara be sy luxe be le tsara tarehy mandeha amin'ny coiffure sy ny sisa no hoe hoy Jesosy tena hoe dokafan'i Jesosy ianao hoe manan-karena. Tsy izay no teneniny eto fa hoy izy ianao mahantra ianao, jamba ianao izy. Mitanjaka ianao satria le nofo no manjaka, mandeha ara-nofo be ny fiangonana, tsy tarihin'ny Fanahy Masina intsony, tsy hita intsony ny Fanahy Masina. Fa aoka antsika hanaiky ho tarihin'ny Fanahy Masina handalo afo. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra mba hanan-karena ianao ary Fitafiana fotsy ho tafianao, mba tsy hisehoan'ny henatrao noho ny fitanjahanao. Mba tsy hisehoan'ny henatrao noho ny fitanjahana. Mitanjaka ianao, mitanjaka, mitanjaka antsika. Misy tsika hoe manankarena? Tsia! Hoy Jesosy hoe mitanjaka ianao. Vidio mila mandalo an'le le afo ianao ho tonga volamena mba hahazoanao harena dia le harenan'ny lanitra. Ary fitafiana fotsy zay vao hadio ho fotsy hangatsakatsaka ny fitafiako sy ny fitafianao. Ho diovin'i Jesosy. Zay Jesosy zay le Salamo 24 zay Jesosy vao vonona hiditra anatintsika. Zay vao hisokatra. Nampandrosoantsika 1600 izy nefa tsika tsy miova, tsy hiditra mihitsy Jesosy, tsy hiditra mihitsy ny Fanahy Masina. Masina izy tsy hiditra amin'ny toerana maloto. Amen. Fa mila manaiky tsika ho diovina, ho amboarina. Mila manaiky tsika ho tefeny vao afaka miditra izy. Haleloia. Mifampiankina amin'ny tenin'Andriamanitra nomen'ny Tompo teo. Za ary tsy nanam-po izao tenin'Andriamanitra izao. Ary nodimasinao, ahosotrao ny masonao mba hiratanao. Satria ny maso lasa jamba, jamban'ny vola. Jamban'ny lamaody, jamban'ny fitiavana amin'izao fiainana izao, jamban'ny lehilahy, jamban'ny ny ny fireharehana. Izany rehetra izany dia fahajambana ara-panahy. Ka mba hahazoanao mba hiratra ny masom-panao, mitadiava an'i Jesosy ianao, mibebaha ianao, miverena amin'ny fitiavana voalohany ianao. Aoka ho hanaiky ny fanamboarana ianao, hanaiky ho tefena ianao. Zay vao hita ny voninahitriny. Zay vao hanan-karena ianao. Zay vao hoy Jesosy hoe manan-karena ianao. Tsy hiteny manan-karena aminao mihitsy Jesosy raha mbola hoe fiainan'izao zavatra tany izao mahafatifaty antsika. Izay rehetra mahazo, izay rehetra tiako no anariko sy faiziko, koa dia mazotoa ianao ka mibebaha. Tsy hoe fankahalana no tenenin'i Jesosy, izay foana andraisantsika rehefa tonga ny fananaran'ny Tompo, satria ny tenin'Andriamanitra dia sabatra roa lera manindrona. Rehefa tonga ny tenin'ny Tompo, rehefa tonga ny fananarana, mila tsy hazaka tsika. Fa izany no marina. Raha te hiditry ny lanitra tsy maintsy marary ny teny. Raha te hahita ny voninahitr'Andriamanitra tsy maintsy izay le afo anamboarana anao. Tsy maintsy marary ny teny. Anjaranao ny manaiky. Jesosy tsy manery. Anjaranao ny manaiky misafidy na hanaraka na tsy hanaraka. Haleloia. Hoy izy Tompo hoe, zanaka tiako no anarako. Matoa mbola tonga ny tenin'ny Tompo amintsika. Fiangonana fito anie ny tenenan'i Jesosy teto. Fiangonana fito io. Tsisy nilazana hoe tena hoe tena izao ianao tena izao. Fa nisy fananarana, fanitsiana foana ao ary ahitsin'i Jesosy foana antsika. Ary raha manaiky tsy mihaino fotsiny, tsy ho mpihaino fotsiny ihany fa ho mpankatò. Rehefa mankatò dia mahita ny voninahitr'Andriamanitra. Rehefa mpankatò dia izay tsika no hahita ny voninahitriny. Vao afaka antsika hiditry ny lanitra. Raha mankatò hatramin'ny farany, mahantra hatramin'ny farany koa. Fa tsy androany ihany mankatò dia rahampitso mivadika indray. Tsia! Maharitra. Koa mibebaha hoy izy ianao. Zanaka tiako izy no anariko. Itsika tiany no anarina. Eto dia mbola ampatsiahivin'ny Fanahy Masina anah ny Matio. Matio 13 angamba zay. Ho antsika fiangonana foana ny tenin'ny Tompo satria izy hampakatra antsika fiangonana. Ary mila fiangonana tsisy pentimpentina izy. Fiangonana masina no hiakatra. Fiangonana masina no hiakatra. Fa raha misy pentimpentina, tsy afaka hahita ny voninahitr'Andriamanitra antsika, tsy afaka hahita azy, tsy afaka hitsena azy. Ka dia mbola misy ny fotoana, vohay ny fonao, vohay hidiran'ny teny hanamboaran'i Jesosy ianao, vohay ny fonao, vohay mandehana mahitsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Inona misy an'iny Jesosy? Tsy tena Andriamanitra an'iny. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Tsy vetivety. Izaho tsy manomana an'izany tenin'Andriamanitra izany fa ny Tompo no manome eo an. Eo am-pivavahana dia Izy manindry ny teny. Ny Fanahy Masina. Indraindray aho manomana, indraindray tsy manomana. Fa ny ankamaroan'ny zavatra izay lazaiko sy ambarako eto dia tsy voaomako avokoa. Fanahy Masina aiza ny teny? Tsy tadidiko hoe aiza misy an'ilay verset fa ny Fanahy Masina niteny eto hoe. Aran'i Jesosy. Ya. Tsy tadidiko Matio toko fahafiry izy an. Fa voalazan'i Jesosy ao amin'ny Matio izay an, sady voalazany ao amin'ny Marka no voalazany ao amin'ny Lioka koa angamba. Ny amin'ny tranon'Andriamanitra. Ya. Atao jereko koa ny Marka. Sao dia atao Marka ilay izy. Oh Saint-Esprit, merci. Misaotra Jesosy. Ah, tsy hitako fa hazavaiko eto ihany ny nitenenan'i Jesosy ny amin'ny ny nahatezitra an'i Jesosy tao amin'ilay tranon'Andriamanitra. Ny tranon'Andriamanitra izay nataon'izy ireo nivarotana. Raha fitadidiako 13 izy misy an'izay. Inona ny antony nahatezitra an'Andriamanitra izany tamin'ny tamin'ireny olona niditra tao amin'ny nitondra ny ao ny nivarotra, ao ihany koa ny nitondra ny voromailala. Dia tezitra Andriamanitra, tezitra Jesosy fa ny tranoko izay atao trano ivavahana. Mbola mitohy amin'ilay tenin'Andriamanitra nomen'ny Tompo teo daholo. Ty nampatsiahiviny anahy teo hoe ny ny varotra ao am-piangonana. Dia izay izany hoe maro ny mbola mandeha izany am-piangonana andeha hivarotra hein, misy ary tafiditra hatrany am-piangonana mivarotra. Lasa le vatra mivatra akanjo, mivatra le lamaody avy any amin'izao tontolo izao entina hatrany am-piangonana, tsy natao hivarotana ny tranon'Andriamanitra, zay nahatezitra an'i Jesosy ary natsipitsipy ny zavatra rehetra tao am-piangonana satria ny trano dia masina ho an'Andriamanitra, masina io toerana ivavahanao io ary masina koa ny tenanao, masina ivelany. Masina anatiny. Manambara efa tsy fahamasinana ary manambara efa tsy fanomezana haja an'Andriamanitra. Mila ny haja aho. Raha Ray aho izy, aiza izay hajako? Manambara an'izay izy ao amin'ny Malakia angamba miteny an'io izy. Raha Ray izy, aiza ny hajany? Aiza ny fanajantsika an'i Jesosy? Tonga any am-piangonana ve tsika hitady azy? Tonga any am-piangonana tsika haneho ny lamaodintsika? Tonga any am-piangonana tsika haneho ny lamaodintsika? Haneho antsika fa tsika no tsara tarehy? Haneho antsika fa tsika no manankarena? Tadidintsika ilay vehivavy nandatsa-drakitra fa ny fara-pananany nomeny eo. Ilaina ny manome ho an'ny Tompo fa manambara. ny tokony hanajantsika an'Andriamanitra sy ny hanetrentsika tena ary hanombohantsika an'io nofontsika io. Tsy ny nofontsika no mitarika antsika fa Jesosy. Misy tsy fantatsika hoe inona moa hoe tarihin'ny fanahy ny tarihin'ny nofo. Misy tsy fantatsika izay zavatra izay. Dia mbola manaiky tsika tarihin'ny nofo. Misy ny mahalala fa minia tsy manaraka. Misy ny tsy mahalala. Izay nahatonga ny tenin'Andriamanitra ihany koa nilaza hoe ringana ny oloko noho ny tsy fahalalana. Ringana. Makaiza rehefa ringana? Ka mba tsy hidiranao amin'ny tsy fahalalana izay, tadiavo ny Tompo. Mba tsy ho tonga hoe tsy nahalala ianao. Fa rehefa ianao mangataka amin'i Jesosy dia Jesosy manome fahazavan-tsaina anao. Raha ianao manana fanetren-tena ka tena mietry ianao ambany dia ambany hoe manaiky ao amboarinao Jesosy, manova Jesosy, tsika zao samy tsy mahay, samy zéro, tsisy hoe mahay ty farany ambony ty zao, tsy any am école akory, tsy fahaizan'izao tontolo izao ny fahalalana an'i Jesosy. Amen. Tsy manakany am-pianarana hoe zay mahay ihany no premier, mahazo 20 sur 20 na voalohany. Tsy izay ny amin'i Jesosy fa mitovy tsika rehetra. Ka n'iza n'iza ianao mangetaheta, te hahalala, te hahafantatra ny hatsaran'Andriamanitra, ny halehibiazan'Andriamanitra, te hahita an'i Jesosy, te hahita ny lanitra, te handova ny lanitra, tonga Jesosy hanova anao. Arakaraka antsika ihany no anovan'i Jesosy antsika. Arakaraka ny hetahetantsika. Aleloia. Ka amin'izany maro no mandeha mankany am-piangonana mivarotra. Ao ihany koa ny mamarotra ny fahamarinana. Mivarotra ny fahamarinana. Ara-panahy koa izay. Raha ny tena hoe ara-nofo no lazaiko toa izay. Fa amin'ny ara-panahy, ao ny mpanompon'Andriamanitra, na mpanompon'ny vavy io, na mpanompon'ny lahy io, mahalala ny marina fa mamadika ny fahamarinana satria matahotra olona, satria matahotra hiala ny ondry tarihinao ao, dia avadikinao ny tenin'Andriamanitra, amboamboarinao ny tenin'Andriamanitra, mivarotra ianao, anisan'ny aringan'Andriamanitra ny olona tahaka an'izany, aringany. Satria mamadika ny teniny raha tsy mibebaka, raha tsy mibebaka. Ny voromailala dia manambara fanahy masina. Tonga nivarotra ny voromailala tao. Nahoana Andriamanitra tsy tezitra? Ny fanahy masina ankehitriny lasa vidina vola. Misy ny manao fanasitranana mitady vola. Mino mivavaka ho an'olona marary ho sitrana anao dia misy vola mila vola kely. Tsy vidiana vola ny fanahy masina. Tsy vidiana vola. Maimaimpoana ny nanoloran'i Jesosy ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana. Raha te hahazo ny fanahy masina ianao, mibebaha, mitadiava an'i Jesosy, mandehana amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana dia mahita azy ianao. Mahita ny Fanahy Masina, maheno ny feony, mahita Azy mitarika anao, maheno Azy mitarika anao, mampianatra anao, mananatra anao satria Izy ilay mpananatra. Raha te hahazo ny Fanahy Masina. Fa tsy azo atao ohatr'izany ihany, vidiana hoe amin'ny vola. Zay ny azavaiko teo, tsy vola le payena no ividinanao ny Fanahy Masina, tsia. Tsia, prix à payer, lohalika. Aforeto ny lohalika mivavaka mitady Jesosy dia mahita ny Fanahy Masina ianao, maheno ny Fanahy Masina ianao, mahita ny halebiazany ianao. Alléluia. Amen. Ka miteny amintsika ny Tompo izany. Amin'izay tenin'Andriamanitra teo izay. Mino aho fa misy tian'ny Tompo ambara. Satria na za tsy nanomana ho aho. Mba hibebaka antsika ka hanaraka an'i Jesosy amin'ny fahamarinana, mba tsy ho avilivily ny fampianaran-dison'i Satana, izay mamitaka olona maro ka mitondra fanahy maro ho any amin'ny fahaverezana. Izay anie no mampalahelo e! Ho any amin'ny fahaverezana ilay fanahy, ho very any amin'ny helo ilay fanahy. Amen. Isaina amin'ny tanana ny kristiana tena hoe matahotra an'Andriamanitra. Isaina amin'ny tanana ny kristiana mandeha amin'ny fanahy araka ny fanahy masina. Mandeha araka ny tenin'Andriamanitra io. Fa mitory dia mitory dia mahalala be dia be maro. Ary tsy haiko hoe firy firy tsy voatanisa mahay an'io baiboly io. Kanefa hoy izy ny tenin'Andriamanitra ny voa no halalanareo azy ny voa. Amen. Hoy tsika hoe moramora fotsiny idiran'ny lanitra, tsy mora, tery, tery. Dia falifaly fotsiny ny tsy tsisy tsisy fifandraisana amin'ny Fanahy Masina. Tsia, zay le virjiny adala. Mila ianao, mila ianao mividy volamena. Voadio amin'ny afo araka ny teny teo. Prix à payer, ny lohalika foritra mivavaka mitady an'i Jesosy. Ahazoanao ny hosotrany sy ny heriny mba hanaovan'i Jesosy ianao ilay batisan'ny afo. Amen. Zanaka tiana hoy Jesosy no anariny. Tiany matoa mbola tonga izany teny izany dia fitiavany antsika. Tenin'Andriamanitra hafa no nomaniko aho fa hafa no nomen'ny Fanahy Masina izany. Aleloia. Ataon'ny devoly ahoana izany ny handosiran'ny devoly amintsika raha ohatra ka hoe tsika ary tsy manana tahotra an'Andriamanitra, tsika ary tsy manome haja an'Andriamanitra, tsika ary tsy mandeha araka ny fahamarinana, tsy hatahotra mihitsy ny devoly. Ome antsika izy, ome antsika. Fa itsika miorina mafy ao amin'i Jesosy, manao ny sitrapony, mankatò Azy. Izay le feno le fiadiana antsika. Feno tenin'Andriamanitra, mandeha araka ny sitrapony, mibebaka isan'andro, fibebahana isan'andro, isa-minitra, segondra, ny ran'i Jesosy. Mibebaka na tsy voatery handohalika ianao na mitsangana ianao na any am-piasana na eny an-dalana ianao, nisy fahotana tafiditra kely amin'ny fisainana, mifona aho Jesosy ô, afahako ny ranao Jesosy ô. Zay le vie de repentance. Haleloia. Satria olombelona antsika, indraindray ny fisainanao mandeha, ohatr'izany aho dia misy fisainako mandeha, dia mahatsiaro tampoka ampatsiahy Fanahy Masina mibebaha tsy mety, mibebaka malaky. Heverintsika ho moramora fotsiny mividy bonbon ny miditry ny fanjakan'ny lanitra. Tsia ry havana, tsia. Raha ohatra ka antsika tsy te hiditra ny lanitra, zay koa hafa. Fa raha te hanara-dia an'i Jesosy tanteraka antsika kristiana, tena kristiana miorina amin'i Jesosy, tsy tokony voavilivilin'ny zavatra maro intsony. Tsy tokony hibabo an'izao fiainana izao intsony. Tokony maty tanteraka ny nofo, manaiky ho anjakan'i Jesosy. Miala amin'ny ratsy. Ny ratsy tsy voatery nangalatra namono olona nijangajanga ihany. Fa ny ratsy dia ny lainga, ny fosafosa, ny resadresaka, ny kritika. Ny fisainana maloto ireny dia ratsy daholo. Satria tsisy ratsy be kely fa mitovy daholo eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Hivavaka antsika. Mangataka amin'i Jesosy tsika mba ho amboarin'i Jesosy. Amboarin'i Jesosy tsika ny fontsika, ny fisainantsika, ny momba antsika rehetra. Mba ho diovin'i Jesosy amin'ny afo, mba ho sasan'i Jesosy amin'ny afo, hanaiky amboarina, manaiky ho tefeny, mba ahafahan'i Jesosy hiditra amin'ny fiainantsika. Izay izy vao miditra. Ahafahan'i Jesosy manaiky, manaiky tsika zany hoe hanombo ny nofontsika, vao izay Jesosy miditra. Fa raha tsy maty ny nofo, tsy afaka miaraka hoy izy ireo, tsy afaka mifangaro. Ny nofo sy ny fanahy, le ara-nofo dia mbola le nofo no mibaiko anao. Matimatin'le zavatra, ny zavatry ny tany, mbola tsy mahafehy ny tenantsika amin'ny fahotana, mbola le resin'ny fahotana foana, lasa miaina foana amin'ny lainga, mifosafosa, reny dia mbola asan'ny nofo daholo reny. Fa mila maty reny, mila tsy hita amiko sy aminao reny, vao zay miditra ny Fanahy Masina mitarika antsika. Raha tsika be namana dia be fahavalo. Marina zany, ohabolana angamba miteny an'io. Ary rehefa be resaka loatra koa dia fahotana. Na tsy mifosa ary tsika fa be loatra ny teny aloakan'ny vavantsika dia efa fahotana. Amen. Ka fianarana daholo ny zavatra rehetra. Fianarana, fianarana daholo. Raha manaiky tsika zany amboarin'ny Tompo sy anariny dia ho hitantsika ny voninahitriny. Hanova antsika tanteraka izy. Tsy hoe ianona ihany no afaka ovaina fa tsika rehetra dia azon'i Jesosy ovaina. Za zany mpijangajanga be fa novain'i Jesosy. Nanaiky aho novainy, nanaiky aho namboariny. Tsy tanteraka aho, tsisy tanteraka zany. Fa ny Tompo eny am-pandehanana eny manamboatra tsikelikely. Izay le hoe manaiky ho dioviny amin'ny afo. Raha ianao mbola mitodika miankavia ankavanana, mbola mijery olona, mijery mpanompon'Andriamanitra, mijery an'i anona, mijery an'i anona, dia tombe foana ianao, latsaka foana, latsaka foana ianao dia izay hoe aza mijery ny somokazo eny amin'ny rahalahinao ny rahavavinao fa jereo ny anao, jereo ny anao. Ny anao aloha, manaiky anao amboarin'i Jesosy tena hoe esoriny tsy izy tsy izy rehetra. Izay Jesosy vao nampiasa anao. Amen. Hivavaka antsika sady hifona. Satria mangataka fifonana antsika, tsika ny tenin'Andriamanitra teo hoe mibebaha. Zanaka tiako izy no anariko ary mibebaha. Fibebahana, ny fibebahana an'Andriamanitra. Ankasitrahan'i Jesosy. Rehefa antsika mitsotra ny fahotantsika aminy, mitsotra antsika Jesosy ô, tia aho fa za dia tsy haiko intsony hoe ahoana ny ataoko fa tsy haiko manamboatra ny fiainako, tsy haiko ny hampandroso anao ato anatin'ny fiainako fa avia Jesosy amboaro aho. Miditra Jesosy, manaiky Jesosy hiditra ao amin'ny fiainanao. Vavaka antsika zao. Jesosy malala ô, misaotra anao indrindra ny amin'ny teninao. Misaotra Tompo malala ô, satria tianao tokoa izahay, zanakao izay. Misaotra amin'ny teninao Jesosy ô, fa na ny tenako dia mandray satria ho anay rehetra ny teny. Ananaranao anay ny teny mba tsy handehananay ny ara-nofo Jesosy ô. Satria ny nofo no manjaka be aminay Jesosy ô. Nefa ianao dia miteny hoe mifanohitra ny nofo sy ny fanahy, tsy afaka miaraka. Koa dia mibebaka eto anatrehanao izay Jesosy ô. Mibebaka amin'ny ara-nofoko rehetra aho Jesosy ô. Foano esory Jesosy ato anatiko. Ataovy tsy ho hita Jesosy ô. Ataovy hietry ho maty ny nofoko rehetra Jesosy malala ô. Amboaro aho Jesosy ô. Tefeo aho Jesosy ô. Manaiky aho Jesosy amboarinao amin'ny afo. Manaiky aho Jesosy ho tefenao amin'ny afo. Inty aho Jesosy ô. Mibebaka amin'ny fahotako rehetra. Mibebaka amin'ny tsy mety fiova, tsy fahaizako miova rehetra. Mifona Jesosy amin'ny tsy fahalalako. Mifona Jesosy amin'ny tsy fahafantarako. Mamindrà fo amiko Dada ô. Mamelà ny heloko Jesosy malala ô. Tia diovy, tia amboary Jesosy ô. Vonona hampandroso Anao amin'ny fiainako aho fa tsy haiko hoe ahoana ny atao Jesosy ô. Koa ity amboaro aho Jesosy ô. Mamelà ny heloko Jesosy ô. Mamindrà fo amiko Jesosy ô. Amboaro aho mba tsy ho tia ny harenan'izao tontolo izao intsony. Tsy ho tia ny filan'izao tontolo izao intsony. Tsy ho babo ny filan'izao tontolo izao intsony. Ka tsy hisy zavatra ataoko aloha mihoatra Anao Jesosy ô. O mamindrà fo Jesosy ô. Mamelà ny heloko Jesosy ô. Mifona ihany koa ny fiangonanao rehetra, ny kristiana rehetra, mbola mandeha amin'ny fombafomba, mbola mandeha miara-nofo, mbola matimaty. Mifona Tompo ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Fa aoka izay hafana mandrakariva, fa raha matimaty izay hoy Ianao dia aloaky ny vavanao. Koa indreto izay Tompo ô, mangataka ny famindram-ponao sy ny fanadiovanao, ho diovinao, ho sasanao amin'ilay ranao soa, amin'ilay ranao mahery, diova amin'ny ranao Jesosy ô. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay Jesosy malala ô. Satria izahay no fiangonana izay ampakarinao, izay ilay fiangonana tsy hisy pentimpentina izay tadiavinao ho masina, marina, mahitsy. Tompo malala ô, tsy hainay izany raha tsy Ianao no manamboatra anay, tsy hainay izany Jesosy malala raha tsy diovinao izay tsy raha tsy sasainao izay. Koa sasao izay, diovy izay ho afaka heloka sy fahotana amin'ny fahotana rehetra Jesosy ô. Mamindrà fo Dada ô, mamindrà fo Jesosy ô, mifona ho an'ny fiangonanao Jesosy ô. Ao ny mivarotra ny Fanahy Masina, ao ny mandeha amin'ny fombafomba, ao Jesosy malala ô. Mamadika ny fahamarinana. Ny fona Jesosy ô. Ao ny mitondra ny fosafosa, ny adiady, ny laingalainga ao amin'ny fiangonana ao, ny fijejojejoana entina ao amin'ny fiangonana ao. Mifona Dada ô, satria izany nahatezitra anao fahiny, nandrodana anao ny zavatra rehetra izay tafiditra tao amin'ny fiangonana. Tompo, ankehitriny dia mbola izany koa no miverina, satria ny teo ihany niverimberina, hoy Solomona. Koa dia mibebaka izay, mifona izahay. Jesosy ô, zay ny fiangonanao, te hiakatra, te hahita anao, te hiditra ny fiainana mandrakizay Jesosy ô. Koa amboaro izay, tefeo izay, havaozy izay Jesosy ô, mba hahafana mandrakariva, mba hiorina aminao, fa ho Ianao izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Ô Tompo ô, mba haharitra izay amin'ny fanarahana Anao, mba haharitra izay Hitana ny teninao, hankatò ny teninao, hitandrina ny didinao, Tompo malala ô. Tompo malala ô, Ianao dia niteny, tsy izay rehetra manao amin'ny Tompoko, Tompoko, ny hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay rehetra manao ny sitrapon'ny Raiko izay any an-danitra. Ka aoka izay, Jesosy, hanao ny sitraponao, aoka izay hankatò ny teninao, Jesosy malala ô. Tsy ho maty ny harenan'izao fiainana izao intsony, tsy ho babo ny harenan'izao fiainana izao intsony, ary tsy olona intsony ny hitarika anay fa Ianao ilay Jesosy Kristy velona. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Anao Jesosy. Ny fanadiovanao tamin'ity andro androany ity. Ny fanamboaranao tamin'ity andro androany ity, fanamboatra anay ary sokafanay ny fonay Jesosy ô, hidiranao amin'izao fotoana izao. Hanolo-tena antsika amin'izao fotoana izao. Atolory an'i Jesosy amin'izao fotoana izao ny fiainanao. Atolory hanjakan'i Jesosy. Hidirany araka ny tenin'Andriamanitra tao amin'ny Salamo teo. Vohay ny varavarana. Vohay ny varavarana satria ianao ilay taranak'i Jakoba. Ianao ilay taranaka voafidy. Sokafy ny varavaran'ny fonao hidiran'i Jesosy mba ho hanjakany, hanamboarany ianao, hanamboarany ianao. Sokafo, asandrato ny tananao, asandrato ny feonao hampandroso an'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Jesosy ô, mandrosoa Dada ô. Mandrosoa Jesosy ô, tonga soa eto aminay Ianao. Mandrosoa Tompo malala ô, satria tempolinao izay, tempolinao izay Tompo ô, anjakao izay. Anjakao izay Dada malala ô, anjakao. Anao ny fanjakana, Anao ny hery, Anao ny laza, Anao ny voninahitra, Ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina miavo dia avo indrindra. Manjakà Jesosy ô, manjakà eto Ianao. Manjakà eto Ianao, midira Jesosy anatin'ny foko, midira Jesosy anatin'ny fisainako, midira Jesosy anatin'ny fieritreretako, midira Jesosy amin'ny lelako, ka ny masoko masonao, ny sofiko sofinao, ny lelako lelanao, ny fisainako fisainanao, ny foko fonao itoeranao Jesosy ô, inty aho Jesosy ô, manjakà Jesosy ô, tonga soa Ianao, inty aho iraho Jesosy ô, inty aho mpiasao Jesosy ô. Manaiko ampiasainao, manaiko irakao, manaiko babinao, inty aho Jesosy ô. Ho raba shekaraba, nyabakarabo shekarababa, Yesu ya Mashia baba baba baba, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Dada ô, tonga soa Jesosy ô, tonga soa Ianao Jesosy ô, Anao aho Jesosy ô, Anao ny fiainako, Anao ny hoaviko, Anao ny ankohonako, Anao Jesosy ô, Anao Jesosy ô. Ny programako rehetra, ny asanao, anao izany fa tsy ahy Jesosy ô, Tompo malala ô, atolotro anao, omeko anao, anjakanao, hamasino aho Jesosy ô, hamasino, hamarino, fa ianao ny masina e masina hatrany, ny marina e marina hatrany, hamarino amin'ny fahamarinanao, hamasino amin'ny fahamasinanao, Oreabosekaraba, marabosekarababababa, yesekaraboshekarababa, yesukarabashekarababa, horabababababa, kesakarababababa. Anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Dada ô, anjakao ny foko, anjakao ny fisainako, anjakao ny fieritreretako, anjakao aho Jesosy ô, tsy izaho intsony ny velona fa Kristy no velona ato anatiko. Kristy no velona ato anatiko. Jesosy no velona ato anatiko. Manaiky aho Jesosy amboarinao. Manaiky ho volavolainao toy ny tany manga aho Jesosy ô. Satria Ianao ilay mpanamboatra. Ianao ilay voaloboka. Izay no sampana. Koa indreto izay Jesosy ô. Manolo-tena ho Anao. Ho anjakanao. Havaozy indray aho Jesosy. Havaozy indray aho Jesosy. Ry masekana baba. Havaozy ny fifandraisako aminao. Havaozy Jesosy ny firaisako aminao. Jesosy malala ô. Ho iray. Ho vady malalanao, izay ho ampakarinao Jesosy ô, ka ny sitraponao ny hanjaka amin'ny fiainako, ny sitraponao, ny teninao no hanjaka amin'ny fiainako. Jesosy anjakao aho, Jesosy anjakao aho, anjakao anio ary mandrakizay, anao ny fiainako rehetra Jesosy ô. Arovy tsy ho voavilivily ny fampianaran-diso Jesosy ô, arovy tsy ho voavily ny fampianarana tsy izy Jesosy ô, fa ho reny mafy ao aminao, Hazaka ny fampianarana tsisy kilema hatrany. Tany mafy ao aminao Jesosy ô. Hiorina mafy ao aminao Jesosy ô. Andeha araka ny sitraponao. Jesosy anjakao aho. Jesosy anjakao aho. Jesosy anjakao aho. Raiso aho Jesosy ô. Raiso fanao ny fiainako. Nanolorako anao teo amin'ny fiainako rehetra. Nanolorako tena ho anao Jesosy ô. Dia vonona hanaraka anao. Vonona hanara-dia. Vonona hanao ny sitraponao hatrany Jesosy ô. Yariabaseka rabababababababa. Haleloia. Hivavaka antsika ho an'izay rehetra mbola tsy nanolo-tena ho an'i Jesosy. Ary raha ohatra koa misy olona mbola tsy nanolo-tena ho an'i Jesosy ka mandre an'izao video izao, mandre an'izao tenin'Andriamanitra izao, Jesosy hikasika azy, Jesosy hikasika anao ary hanolo-tena ho azy ianao. Atsangano ny tananao. Atsangano ny tananao. Hivavako anao aho. Hivavako anao aho. Jesosy malala ô. Raha misy anao any Jesosy ô, tsy nandray anao, mbola tsy nahalala, mbola tsy nandray anao teo amin'ny fiainan'i Jesosy ô. Tompo malala ô, kasiho izany olona izany. Ianao ny hanova azy. Ianao no hampibebaka azy tanteraka Jesosy ô. Mivavaka ho azy eto anoloanao Jesosy ô. Hamindranao fo Tompo amin'ny fiainany rehetra. Raiso izy Jesosy ô. Raiso izy Jesosy ô. Hanompo Anao. Hanaraka Anao izy Jesosy ô. Amin'ny androm-piainany rehetra. Jesosy ô, tano izy fa tsy mahatana Anao. Tano izy. Ampaherezo izy Jesosy malala ô. Tompo ô, raha mbola tsy nandray Anao izy, vangio Jesosy amin'ity andro androany ity. Aoka ny herin'ny Fanahinao Masina hamangy azy, hiteny aminy, hampahalala azy ny marina rehetra. Ka ny marina no hanafaka azy tsy ho andevo ny ota intsony ka ho lafaka aminao izy satria izahay dia ho lafaka, izay dia olom-baovao aminao Jesosy ô, ka efa lasa ny zavatra taloha rehetra Jesosy ô, Tompo ô, ka indro tonga vaovao izy ao aminao, raha nivonona izy hiala amin'ny ratsy rehetra fanaony hatramin'izay, raiso Jesosy ô, raiso Tompo malala ô, ary havaozy ny fiainany, havaozy izy Jesosy ô, mba ho tonga olom-baovao aminao, hanao ny sitraponao, hanao izay tianao, misaotra Jesosy ô, mankasitraka Jesosy ô, haleloia, amen, misaotra Dada ô, misaotra Jesosy malala ô, haleloia, tsara ny Tompontsika, tsara Jesosy a. Raha tsika mbola tsy nandray Azy, mbola tsy nahita ny fahatsarany, andramo Izy fa tsara ny Tompo. Andramo ao amin'ny fiainanao dia ho hitanao ny voninahitriny. Amen, amen. Dia mbola hanohy hivavaka antsika. Hiditra amin'ny vavaka samihafa antsika izao. Satria za mahatsapa le teo aloha, mahatsapa hoe mila. Mila olo, misy olona mila vavaka any ho any an, vavaka antsika ao an-tokantrano, ny tokantrano rehetra izay ao anatin'ny fikorontanana, ny tokantrano izay kristiana izy nefa. Efa tsy milamina ny tokantranony anatin'ny olana problème foana. Haleloia. Ny Tompo hamangy azy amin'ny vavaka rehetra izay ataontsika eto. Hivavaka ny tokantrano rehetra antsika, ny tokantrano izay ao anatiny hoe vita mariazy no tiako tenenina eto. Hibebaka hifona ihany koa tsika tonga am-bavaka ny tanora rehetra izay ao anatin'ny tokantrano maso. Mety mpanompon'Andriamanitra, mety kristianina izy nefa mbola ao anatin'ny fijangajangana tokantrano maso. Mety ihany koa hoe ao koa zany ny tokantrano hoe tsy araka tsy ara-dalàna zany. Tsy vita vodiondry, tsy nihaona tamin'ny ray aman-dreniny, voalazan'ny tenin'Andriamanitra dia mila zany vodiondry. Misy olona hanambady antsika na hampakatra antsika dia mila zany manantona ny ray aman-drenintsika aloha, mifanantona ny ray aman-dreny roa tonta, zay ny araka ny baiboly. Dia hivavaka koa tsika zany an'izay an. Mba ny Tompo zany no hamindra fo zany ka hikasika an'le lehilahy na le an'le lehilahy zany, lehilahy moa no mampakatra, hoe handeha any amin'ilay ray aman-dreny, handeha any amin'le ray aman-drenin'le le vehivavy zany mba hahalala hampahala- hoe hanaiky zany hoe efa vadiko, mila azy fotsiny zany hoe na de hoe efa mpivady eo fa fantatro nefa mety hoe le ray aman-dreny nisy disadisa tsy fantatsika, de zay rehetra zay zany halamin'ny Tompo an, amen, ho haintsika am-bavaka zany, amen. Jesosy malala ô, Andriatsay Tompo malala, Misaotra Fanahy Masina Jesosy malala ô, indreto izay Tompo malala ô mivavaka, mivavaka ho an'ny tokantrano rehetra, mikorontana, miady an-trano, tsy mifanaraka, ady lava. Ao ny mpivady samy mpivady Jesosy ô, mifanome lamosina, mifona Tompo ô, mifona Jesosy ô, misy amin'izy ireny zanakao, ao Jesosy ô, ny lehilahy mamono ny vadiny, ao ny mandalo fijaliana ao anatin'ny tokantrano, mikapoka ny vadiny. Jesosy ô mamindrà fo. Vangio izany tokantrano izany Jesosy ô. Misy amin'izy ireny zanakao, misy amin'izy ireny kristiana, na ny tsy kristiana aza dia entina eto anatrehanao. Amindrao fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mivavaka ihany koa Jesosy malala ô. Ho an'izay ao anatin'ny divorce amin'izao fotoana izao, mikarakara divorce nefa tsy araka ny sitraponao, tsy ankasitrahanao izany divorce izany. Midira an-tsehatra ianao Jesosy ô, midira an-tsehatra amin'izany tokantrano izany ianao Tompo malala ô. Aoka ianao haniraka Jesosy ô, ny mpanomponao ka hampalala an'izany tokantrano izany fa tsy ankasitrahanao ny divorce. Tompo ô, mivavaka sy mifona eto anatrehanao ihany koa ireo izay ao anatin'ny tokantrano maso nefa mpanomponao, nefa kristiana mandray ny fanasan'ny Tompo, nefa kosa Jesosy ô, mbola ao anatiny tokantrano tsy ara-dalàna, tsy araka ny sitraponao, mifona, mibebaka Jesosy ô, fa hangio izany tokantrano izany, fa hangio Jesosy ô, mety efa manan-janaka, nefa tsy vita n'inon'inona Jesosy ô, mifona Tompo ô, maro ny tokantrano ao anatin'izany Tompo malala ô, satria ny devoly dia tonga hanakorontana, ny devoly dia tonga hanao fikorontanana ao amin'ny tokantrano, fa ianao kosa Jesosy tonga haneho ny filaminana, Tompo malala ô, ny an'i Satana dia zavatra maloto foana, fa ny anao Jesosy ô dia ny hanavotra ny fanahy mba tsy ho any amin'ny fahaverezana, Tompo ô vonjeo izany tokantrano izany Jesosy ô, satria rehefa tokantrano tsy ara-dalàna dia tsy araka ny sitraponao izany, koa dia mibebaka Jesosy ô, vangio ny tokantrano, ny tokantrano maso, ny ao anatin'ny divorce, ny ao anatin'ny ady lava, Jesosy ireo tokantrano ireo mila anao Jesosy ô, Ianao nandefa hanome ny Fanahinao Masina hikasika an'izy ireo mba hahalalan'izy ireo ny marina, ka ny marina no hanafaka an'izy ireo tsy ho andevon'ny ota. Koa mamindrà fo Tompo ô, mamindrà fo Jesosy ô, misaotra Jesosy ô, mankasitraka Jesosy malala. Amen. Hivavaka antsika ho an'ny mpijangajanga rehetra, ny mpivaro-tena. Ao ny mpivaro-tena, ny fiainany dia mivaro-tena foana. Ny fiainany zany dia efa zay ny fiainany, ny fitadiavam-bolany. Hifona antsika ho an'izy ireny. Satria izay le tenin'Andriamanitra teo hoe noho ny amin'ny vola dia manaotao foana antsika. Mazava ny tenin'Andriamanitra milaza ao amin'ny Timoty voalohany milaza izy ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra. Raha vao tsika tia vola loatra, raha vao ny vola no mibahana amin'ny fiainantsika dia tsarovy fa efa tafiditra koa zay le fahavalo. Tsy zavatra azo ataontsika mihoatra an'Andriamanitra. Hoy tsika zany hoe tsy manan-kohanina, zany hoe tsy manam-bola. Ka raha tsy manam-bola zany ianao, raha tsy manan-kohanina zany ianao, andeha hivarotra ny tenanao. Ny tenanao efa tempolin'ny Fanahy Masina. Tsy zavatra tsy ho hain'Andriamanitra atao, tsy zavatra tsy ho hain'Andriamanitra atao ry havana. Manetre tena eo ambany tanana herin'Andriamanitra dia hanandratra anao Izy. Mitadiava Azy dia hahita Azy ianao. Na tsy manan-kohanina ianao dia ny tenanao ve no avidinao? Tenanao tempolin'ny Fanahy Masina. Mivavaha, midira amin'ny efitranao mangingina, mitadiava an'i Jesosy dia hamaly anao Izy. Izay no vahaolana omeko antsika. Rehefa antsika tapi-dalan-kaleha, rehefa antsika tsy manana n'inon'inona intsony, tsy hitantsika aiza ny ataontsika, inona ny ataontsika, mivavaha, antsoy Jesosy, antsoy. Satria ilay malin, ilay devoly fetsy dia ataony ireny amin'izay ianao hikorontana, amin'izay ianao hitady vahaolana etsy sy eroa. Eo foana zany ny mahatratra antsika satria tsika raha vao tojo ny tsy fisiana, tojo ny aretina dia eo tsika mitapatapa be ka lasa manao ny tsy fanao. Koa miteny amintsika ny Tompo androany, ajanony ny fivarotan-tena, ajanony ny fijangajangana, tady lehilahy manam-bola ihany aho, lehilahy bôgôsy manana fiara ihany aho, reny ihany no mahavita ahy fa rehefa tsisy vola dia tsy ilaiko. Ry havana, satana reny ambadikin'ireny, hitantsika dia ohatran'ny hoe olombelona fa satana personnel no miditra amin'ny alalan'iny olona iny. Hajao ny tenanao, hajao. Ho avy ihany zany tokantrano zany. Ho antsika zay mihazakazaka amin'ny tokantrano koa zay. Hajao ny tenanao, afehezo ny tenanao. Ho faty ve ianao raha tsy manambady, raha tsy manao firaisana azafady? Tsy ho faty mihitsy. Ao ny lainga ataon'i satana hoe ah ny dokotera miteny fa rehefa tsy miaraka aminao de lasa adaladala. Laingan'i satana, iza koa nisy an'izany, tamin'ny tsy fahalalana de nanaiky an'izany. Lasa lasa adaladala ianao raha vao tsy ohatran'ny gegigegy ianao rehefa tsy miaraka amin'olona. Hitantsika amin'izany le fandriky ny satana. Hibebaka antsika, hifona antsika mba hiala amin'izany. Rehefa misy ny fahasarotana, antsoy Jesosy tadiavo. Hifona ihany koa antsika, hibebaka antsika, hifona ho an'ireny, hivavaka ho an'ireny. Efa namasina nampahatsiahy Tompo anaty aho. Ihany mpijangajanga rehetra antsika mbavaka ya hifona koa antsika. Mbola ao anatin'izay fonantsika ny lehilahy miova ho lehilahy, vehivavy lehilahy miova ho vehivavy, vehivavy miova lehilahy. Ao ihany koa ny vehivavy samy vehivavy mifanambady, ny lehilahy samy lehilahy. Ao ihany koa misy ary ny manambady biby. Hifonantsika amin'ny Tompo satria abomination, faharatsiana, fahavetavetana, mahatezitra an'Andriamanitra satria lasa mihoatra ny ataon'ny biby ny ataon'olombelona. Ka hivavaka zany tsika, hifona, hangataka fifonana amin'ny Tompo. Nisy mpanompon'Andriamanitra anankiray nijoro vavolombelona fa nentin'i Jesosy tany amin'ny fiainana, tany amin'ny paradisa izy, dia niteny izy hoe zaho izy te hahita an'Andriamanitra, te hahita ny Ray. Dia izy zany misy olona mitondra anazy eo tsy fantany nefa Jesosy miaraka aminy eo. Dia te hahita an'Andriamanitra, te hahita ny Ray hoy izy ianao, izaho izy te hahita ny fiandrianan'ny Ray, izaho te hahita ny mangetaheta te hahita ny Ray. Ianao izy tsy afaka mahita azy satria ianao izy mbola mbola ino moa ny teny azy hoe ino Fanahy Masina mampahatsiahy ahy, mbola manambady maro ianao. Misy vadinao izy anankitelo. De zaho izy tsy nanambady anankitelo zao, zaho tsisy vady, tsisy vady. Ao izy Jesosy eo anilany fa tsy fantany moa zany Jesosy fa ataony frère fotsiny, ataony hoe anadahy satria le izy tsy nahalala an'i Jesosy mihitsy. De Jesosy no nihaona taminy, nentiny tany an-danitra izy, nasehony zavatra be dia be. Misy olona efa nahalala an'i Jesosy nentiny an-danitra, misy olona mbola tsy mahalala n'inon'inona mihitsy. De zaho izy tsy manambady, alaiko aty izy ny vadiny, alao izy fa mandainga zany olona manoteny anahy manam vadiko zany fa zaho tsisy vady hoy izy, zaho celibat hoy izy. Andriamanitra marina amin'ny teny ry havana. Mila mi-separer an'ireo ianao izy, mila misaraka amin'ireo ianao vao mahita an'Andriamanitra. Hitantsika amin'izany maha Andriamanitra masina azy, tsy maintsy misaraka amin'ny fahotana antsika vao zay mahita an'i Jesosy. Tonga io arakaraka ny tsirairay avy satria tsy voatery hitovy zay ny anazy fa ny anao koa tsy fantatro. Ianao mahalala hoe inona koa ny anao, arakaraka ny situation ny tsirairay. Tonga teo aminazy ny anankiray, tonga teo anatiny ny anankiray, tonga teo aminazy ny anankiray de izy ah izy fa za le vadinao, za le vadinao izy, izy za le niarahanao, de izy hoe sao izy tsy nanambady anao izy le vehivavy, vadinao izy, ianao izy niteny hoe tsy nanam-bola aho de na de zao no ataonao hoe za andeha hitady lehilahy mba ahazoako vola, lehilahy manam-bola ihany no iarahako. Zay le fitiavam-bola zay, zay hozy Jesosy ny vadinao voalohany fitiavam-bola. Lasa manaotao foana antsika rehefa eo le fitiavam-bola, satria ny tenantsika hoy izy de tempolin'ny Fanahy Masina, ary raha antsika zany mijangajanga de manota, manota mihatra amin'ny tenantsika satria le fijangajangana tena hoe mipitika miditra any anatintsika, ny fahotana izy de ny ivelany fa fijangajangana izy de mihatra amin'ny tenantsika. Mazava, mazava tenin'Andriamanitra, ka zay zany nataon'io vehivavy io rehefa tsisy vola izy, zaho hoy izy, zaho tsy miaraka amin'ny lehilahy tsisy vola, misy vola ihany, tonga am'zay le vadiny, zaho izy le vadinao le teneninao hoe. Rehefa tsisy vola de mandeha mitady lehilahy. Zao izy le vadinao, zao le vola, zao le fitiavam-bola hoy izy. De ny faharoa, tonga koa le faharoa de ny fireharehana. Reny de le asan'ny nofo daholo reny, lasa vadintsika reny satria satana ambadiky ny reny. Mivoaka koa avy any hoe zao izy le vadinao, enao le mirehareha hoy izy de hoe ah za tsy miaraka amin'ny olona tsisy vola mihintsy, fa tena hoe le fireharehana zany, orgueil. Ny ray teo fitiavam-bola, ny faharoa fireharehana, ny fahatelo ino le fahatelo iny niseho taminazy koa? Zao izy le vadinao a, zao le tsy tadidiko le fahatelo, nisy fahatelo fona fa tsy tadidiko le izy an, fa ohatr'izay zany le izy, reny zavatra ataotsika reny zany de lasa vaditsika raha ohatra ka zavatra hoe mihoatra noho an'Andriamanitra no ataotsika, no tiavitsika ary fahotana mihintsy iny de lasa vadinao, satana no ao anatinao, zao izy le vadinao, zaho tsy hanambady anireny, de nazavain'i Jesosy anazy hoe vadinao reny hoy izy, lasa reny ny vadinao satria reny no tianao mihoatra ahy, ny toetranao tao izy mirehareha enao fa enao no tsara tarehy, izay ngamba izy iny, ny fahatsarany sy ny halebiazany, zaho tena tsara tarehy, zaho mahavita tena, le fireharehana tsy ankasitrahan'Andriamanitra, efa vadinao zany, tsika mila manetry tena foana, ny fitiavam-bola, de ny fahatelony tsy de tadidiko hoe inona le fahatelo. Amen. Ny fijejojejoana zay koa angamba fahatelony iny, ary tamin'le fahatelo a, tena hoe Jesosy niteny anazy hoe mandoava hoy izy ianao, de zao izy tsy handoa, mandoava anao izy de misy zavatra nikapohan'i Jesosy kely ny tsy haiko ny inona ny iny, tsy tadidiko aho fa tonga de nandoa be izy a, de olona nivoaka avy ao anatiny, ah hoy izy, hoy izy le vehivavy, olona manao an'izy nivoaka avy eto anatiko. Hitantsika amin'izany le fanahy, le fanahy tsy, le fanahy mitady toerana hipetrahana, miditra ao anatintsika izy rehefa misy porte ny vao nisy varavarana nisokatra hoy izy taminao, satria le vehivavy hatramin'ny fahazazany natao cérémonie mihitsy, de sirène des eaux mihitsy nivoaka avy tao anatiny, fanahy zazavavindrano, natao. Natao ino ma ty? Nanao ino anarany ty? Natao cérémonie zany izy tamin'ny fahazazany, de iny fanahy iny esprit iny an, iny no tao anatiny nahatonga azy mitarika anazy andeha hijangajanga, mitarika anazy andeha hitia vola, mitarika anazy andeha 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 any amin'ny boite de nuit sy ny sisa manao ny tsy fanao, satria le devoly nipetraka tao anatiny mihitsy le fanahy. Hitanao amin'izany hoy Jesosy, iny le nanaovana cérémonie anao tamin'ny fahakelinao an, iny nipetraka taminao tao, olo ngeza be ohatran'iny izy, eny hoy izy satria fanahy hoy izy, esprit, de Jesosy nanafaka anazy, ni-delivrer anazy, ka ireny zavatra ireny zany ny asan'ny maizina de hoy Jesosy mihitsy no manafaka antsika raha manaiky tsika. Haleloia! Ka ny zavatry ny tany, ny ara-nofo, ny fijangajangana, fijejojejoana, fitiavan-karena, fitiavam-bola dia fanahy. Lasa vadintsika ireny, mihoatra an'Andriamanitra. Atakalontsika an'Andriamanitra izany. Azafady. Lasa atakalontsika an'i Jesosy. Ka hifona antsika, hibebaka ho an'ireny olona ireny, na isika koa anatin'izay dia hifona antsika hangataka famindram-po amin'ny Tompo, hamelany ny helokitsika. Amen. Ka ho vadin'i Jesosy tsika fa tsy ho vadin'i Satana. Tsy fantatsika zao iza ny devoly miditra ao anatintsika. Zay mahatonga antsika mi-pousser antsika hoe raha vao nisy varavarana nisokatra ao miditra ilay satana de mahatonga anao ianao le tsy nisy zavatra tsy efa tsy nataonao miverina manao an'iny ianao de efa nisy devoly tafiditra ao zay. Amen. Izay foana ny hitandremana sy hanaovana délivrance foana combat spirituel. Hivavaka antsika. Jesosy malala ô, ndreto izay Tompo ô. Mbola mivavaka mitalaho eto anatrehanao Jesosy, mifona ho an'ny mpijangajanga rehetra, ny mpivaro-tena Jesosy ô, amin'ny fitiavam-bola sy ny fitiavan-karena, ny fireharehana, ny fisehosehoana, fanandratan-tena, mifona Jesosy ô, mifona ho an'ny mpijangajanga, mifona Jesosy malala ô, ho an'izay rehetra tanora, Mbola ao anatin'izany Jesosy malala ô. Mifona Tompo ô, kasiho izy ireny hanolo-tena ho Anao. Mifona koa izay Jesosy malala ô, raha ao anatin'izany, mbola izay no ao anatin'izany, raha mbola izay ao anatin'izany Jesosy dia mibebaka eto anatrehanao. Tompo malala ô, amboaro izay, tefeo izay Jesosy ô, hanaiky mandrakariva ny teninao sy ny hafatrao mba hamboarinao izay, ho diovinao izay Jesosy ô, diovy izay satria izay ny tempolinao Jesosy ô, mba tsy hisy fanahy ratsy hiditra ao anatinay Jesosy malala ô. Ny efitra rehetra mampisaraka anay aminao Jesosy ô dia foano, esory Tompo ô. Mifona ihany koa ho an'ny tanora rehetra Jesosy ô, ao anatin'ny fanambadian'ny lahy sy ny lahy, vavy sy ny vavy, mifona, ao ny manambady biby, ao Jesosy malala ô, ao anatin'ny fiainana fahavetavetana, mifona Jesosy ô, mifona Dada malala ô, ao ny lesbienne, ao ny homosexuel, ao ny sodomie, tout ils ont fait papa, tous les esprits qu'ils ont attaqué papa, je demande pardon devant toi Seigneur, mamindrà fo amin'izy ireo Jesosy ô, ny amin'ny fanahy ratsy izay mitarika an'izy ireo ho amin'ny fahavetavetana, ho amin'ny fiainan-dratsy, mamindrà fo Jesosy ô, mamelà ny helokin'izy ireo Tompo malala ô, fa mpamindra fo ianao, mpamela heloka ianao, misy any ho any amin'izao fotoana izao Jesosy ô, mitaraina, tsy hita intsony aiza ny alehany, efa kivy, efa ketraka, satria efa manomboka miharatsy ny fiainany ka mahatsapa Jesosy malala ô, fa tsy hita intsony inona no ataony. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo, kasiho izany olona izany, kasiho ny tanora namanay Jesosy ô, na lahy na vavy Tompo ô, mba ho tonga saina ka hibebaka hanantona Anao, hiala amin'ny fiainan-dratsiny rehetra. Misaotra Dada ô. Amen, amen. Hivavaka antsika, hifona antsika, hivavaka ho an'ireo. Ho an'ireo mahantra, sahirana, kamboty, mpitondratena, misy any ho any tsy manan-kohanina zao an, tsy manan-ketafy an, tsy hita intsony aiza ny trano kaleny hipetrahany an, hifona hibebaka antsika. Jesosy an dia mahay zava-mahagaga ry havana, mahay mampisy ny tsy misy, ka n'inon'inona ny place misy anao. Niniana ny place misy anao. Raha ianao manankarena aza mirehareha amin'io harenanao io. Fa aoka hitsinjo ny mahantra ianao. Aoka hijery ny sahirana sy ny kamboty ianao. Haleloia. Raha ianao koa ilay tsy manana, aza kivy amin'izany. Aza manome tsiny an'Andriamanitra. Manantena Azy foana. Mivavaha. Mitadiava Azy, fanehoan'ny voninahitriny ianao. Hivavaka antsika. Jesosy malala ô, eto izay dia mbola mivavaka ô Jesosy ho an'ny mpitondra tena, ny mahantra, ny kamboty. Jesosy ô, misy amin'izy ireny tsy manan-trano kialofana, tsy manan-kohanina, tsy manan-katao. Jesosy malala ô, aoka ny famindram-ponao haninitra ny tananao Ianao, hamangy an'izy ireny, hanome an'izy ireny, hampiantrano an'izy ireny Jesosy, hanome trano an'izy ireny Jesosy malala ô, ka hisy ny mpanomponao any ho any, hampiantrano, hanome sakafo, Tompo malala ô, mamindrà fo Jesosy ô, vangio Jesosy satria maro tokoa ny mahantra ny sahirana amin'izao fotoana izao, eny tsy ny mahantra ihany fa misy ara Jesosy ô very asa amin'izao fotoana izao, misy ny tsy manan-trano intsony tsy mahavoalofa trano, Jesosy ô mamindrà fo Dada ô, mamindrà fo Dada malala ô, vangio izany olona izany, hahatsapa tena, hahatsapa tena hiverina aminao hitady anao. Fa misy Ianao ilay Andriamanitra ilay mpihaino vavaka sy mpamaly vavaka. Misy Ianao ilay Jesosy maneho zava-mahagaga amin'ny fiainanay. Misaotra Tompo ô. Aleloia. Amen. Hivavaka antsika ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra. Mpanompon'Andriamanitra rehetra n'aiza n'aiza amin'izao fotoana izao. Hivavaka ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra antsika. Ny ny evangeliste, ny ao ny docteur, ao ny pasteur, ao ny mpaminany, entintsika am-bavaka. Na izy mahalala an'i Jesosy na izy mbola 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 mandeha amin'ny fampianarana tsy izy dia ny anjarantsika dia mivavaka ho an'izy ireny ihany. Jesosy ihany no mahalala, Jesosy no mitsara. Jesosy no mamerina azy. Ao am-balan'ny Ray. Vavaka antsika. Jesosy malala o mivavaka ny fiangonanao maneran-tany. Vavaka ny fiangonanao Jesosy malala o. Na fiangonana zokiny na zandriny, na fiangonana mifoha, na fiangonana matory. Jesosy malala o. Mivavaka ny pasitera, ny kristianina tsotra, ny kristianina manana ny anjara andraikitry ny rehetra ao am-piangonana. Mivavaka, mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô ny kristianina rehetra mbola ao anatiny Jesosy ô, fiaroharoana amin'izao fiainana izao, fiaroharoana amin'izao tontolo izao, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, ao ny tanora Jesosy mbola miliba, misotro toaka, mijangajanga, mifoka sigara, mamindrà fo amin'izy ireny, mamindrà fo nefa dia mandray ny fanasan'ny Tompo, nefa dia manao ny asanao, mamindrà fo Jesosy ny kristiana, mamelà ny helokin'izy ireny, vangio Jesosy ô, Ianao mahay manova olona Jesosy ô, Ianao mahay manova olona Jesosy ô, mifona ho an'ny pasitera, mifona ho mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy ô, ao ny tsy mahalala ny fahamarinana, ao ny mahalala nefa minia mikipy, minia tsy manatanteraka, Jesosy ô, mifona ho an'ny olona zany, mifona ho an'ny mpanomponao, vangio Jesosy ô, vangio Jesosy ô, mba hatahotra Anao, hanaja Anao, handeha amin'ny fahamarinana Anao Jesosy ô, ka tsy hijery olona, tsy hatahotra olona Jesosy ô, fa tsy ny olona no nifidy anay fa Ianao Jesosy ô. Tompo malala o mamindrafo ny fiangonana, ao koa ny fiangonana voahenjika, ao ny fiangonana mandalo ady, amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Mety misy mpanompon'Andriamanitra any ho any kivy ketraka noho ny amin'izao fiainana izao Jesosy ô. Mety nandao azy ny olona rehetra mahatsiaro irery Jesosy ampahereza ny mpanomponao izany ampaherezo Tompo malala ô. Ao no mila ho kivy ao no mila ho ketraka Jesosy hanao ny asanao ao ihany koa Jesosy no mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahafatahorana anao nefa Tompo ô mahatsiaro irery mahatsiaro kivy mahatsiaro irery Jesosy ampaherezo aoka ny tananao mahery Jesosy malala ô ampahery an'izany mpanomponao izany be dia be tokoa Jesosy ô no mitsangana mitory anao mandeha manambara ny anao Jesosy ô fa ho avy tsy ho ela Tompo malala ô Be dia be tokoa ny tafika ataon'i satana Jesosy ô. Mila ho reraka ho kivy izahay fa mpitrakao Jesosy ô. Ampaherezo Jesosy ô. Meo le fiadiana mahery, meo le hery Jesosy dia ny herin'ny faherezana. Ka misaotra indrindra Tompo ô. Mankasitraka Anao Jesosy ô. Dera laza, voninahitro Anao, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Dada ô. Amen. Vavako an'i Madagasikara antsika. Madagasikara ho antsika am-bavaka. Hifona ho an'ny firenentsika, ho an'ny président, ny gouvernemanta, ny mpitandro filaminana, ny dahalo, ny mpanao fanafody rehetra ao amin'ny firenentsika, ny fanompoan-tsampy etsy sy eroa. Ny Tompo anie hamindra fo, ny Tompo anie Hamindra fo ny firenentsika. Haleloia Jesosy malala ô. Indreto izay mbola mivavaka Jesosy ho an'ny firenenay Malagasy. Mifona, mibebaka Jesosy ho an'ny Malagasy rehetra. Manomboka any amin'ny filoham-pirenena, ny governemanta rehetra, ny parlemantera rehetra, ny mpitandro filaminana, ny miaramila, ny gendarme, ny polisy. Entina am-bavaka Fona ny eto anatrehanao. Izay rehetra tsy araka ny sitraponao, ny kolikoly, ny fitiavam-bola, fitiavan-karena. Mifona Jesosy ô. Mifona Dada malala ô. Ny adiady politika rehetra, mifona Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao ihany koa Jesosy ô. Ny amin'ny mpanao fanafody rehetra, mpanompo sampy rehetra. Tompo ô, mifona ho an'ny dahalo rehetra, mpamono olona, mpangalatra. Mifona Tompo ao amin'ny firenenay. Mifona Jesosy ao mamindrà fo. Mamindrà fo Yahweh, mamindrà fo Dada ao amin'ny firenenay. Vangio ny Malagasy rehetra mba hibebaka Jesosy hitady ny tavanao. Tompo ô, Ianao mpamindra fo mpamela heloka Ianao. Haleloia. Hivavaka ihany koa tsika ny faritra atsimo. Any amin'ny faritra atsimo maina. Tsisy sakafo, noana ny olona any amin'ny faritra Androy misy tsisy rano, misotro rano potaka. Zany ny fiainan'ny jereo any satria tsisy na rano hosotroina. Hivavaka antsika, hamindra fo ny Tompo, handatsaka ny ranon'orana amin'izy ireo. Haleloia Jesosy malala ô. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy amin'ny faritra atsimo misy anay iny Jesosy ô. Ianao no mamindra fo Jesosy ô. Ao ny mahantra, ao ny tsy manan-kohanina intsony, mosary ny olona. Mamindrà fo Jesosy ô. Ô Jesosy ô, ny tany tsy mamokatra intsony, ny rano tsy misy intsony. Mamindrà fo Jesosy ô. Handrotsaka ny ranon'orana Ianao Jesosy ô. Handrotsaka ny ranon'orana Ianao Jesosy ô, ka hisakafo ny mponina. Hisakafo ka hanome voninahitra Anao Jesosy ô. Hisotro rano ny mponina ka hanome voninahitra Anao Jesosy ô. Mamindrà fo Yahweh, mamindrà fo Dada ô. Mamelà ny heloky ny fahotana vitanay Jesosy ô. Jesosy ô. Vonjeo Jesosy ô. Vonjeo ny faritra atsimo rehetra, ao ny mivarotra ny zanany satria tsy manan-kohanina intsony. Mamindrà fo Dada ô, satria zavatra mbola tsisy hatramin'izay no mitranga ankehitriny. Izany manambara fa akaiky tokoa Ianao. Koa mamindrà fo Jesosy ô. Mamelà ny helokiny izay rehetra tsy mahalala, mivarotra ny zanany satria fahotana eo anatrehanao izany Tompo ô. Mamindrà fo amin'izany olona izany noho ny tsy fananany hanina, noho ny tsy fananany vola. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Dada malala ô. Misaotra Jesosy ô. Alléluia. Amen. Amen. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Alléluia. Misaotra Jesosy. Alléluia. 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 Nous t'adorons. Nous t'adorons. Alléluia. Alléluia. Merci, merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Hallelujah. Oh Jésus, merci. Merci Jésus. Oh, merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Nous t'adorons, nous t'adorons. Nous t'adorons. Nous t'adorons. Hallelujah. Le ciel proclame. La gloire du ressuscité. Rien n'est égal. Oh Jésus, à la beauté du Seigneur. Le ciel proclame la gloire du ressuscité. Rien n'est égal, Jésus, à la beauté du Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera, l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône, je fléchirai genoux, je fléchis mes genoux pour l'adorer lui seul. À jamais il sera, à jamais il sera, l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône, je fléchis mes genoux, je fléchis mes genoux pour l'adorer toi seul. Le ciel proclame la gloire du ressuscité, Jésus. Rien n'est égal à la beauté du Seigneur. À jamais tu seras, à jamais il sera, l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône, je fléchis mes genoux, je fléchis mes genoux pour l'adorer lui seul. Hosanna, Hosanna, Hosanna dans les lieux très hauts. Hosanna, Hosanna, Hosanna dans les lieux très hauts. Seigneur, nous te louons. De tout mon Dieu, Hosanna dans les lieux très hauts. Mélodie venue du ciel, Jésus. Un chant doux et merveilleux, tous les anges en harmonie du ciel célèbre ton nom. Ta puissance, ta grandeur, ta gloire remplit l'univers, ton éclat et ta splendeur, ta beauté sont incomparable. Saint, Éternel, Dieu de l'univers, digne de louange, honneur et gloire à l'agneau de Dieu assis sur le trône. Il règne à jamais. Il règne à jamais. Alléluia, tsara midera anao Jesosy. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, l'agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Oh Saint-Esprit, je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Riabashkara Baba. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Holy, holy, holy. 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 Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Je chante de louanges, je chante de merveilles, je chante de louanges et pour l'éternité. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy Adonai. Holy El Shaddai. Nous chantons des merveilles, nous chantons des louanges. Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Holy, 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 Sharabababa. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy Adonai, Jésus. Holy El Shaddai. Holy Elohim. Holy, holy, holy. Holy Adonai. Holy El Shaddai. Holy Elohim. Holy, holy, holy. Yeshua. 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 Mon bien-aimé, parmi des milliers, pas le plus beau, t'es le plus beau. Mon bien-aimé, parmi les milliers, t'es le plus beau, t'es le plus beau. Mon bien-aimé, parmi les milliers, t'es le plus beau, t'es le plus beau. Yeshua. À toi soit la reine, à toi la puissance, à toi soit la gloire pour toujours. Amen. À toi soit la reine, à toi la puissance, à toi la gloire pour toujours. Amen. Yeshua, Yeshua, Yeshua. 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 Jésus. Misaotra Fanahy Masinao alohan'ny hamaranantsika azy. Hivavaka antsika ho an'ny marary. Vavaka antsika amin'ny tsy salama rehetra. N'aiza n'aiza misy tsy salama amin'izao fotoana izao. Ny Tompo anie hanasitrana azy. Ny tanany mahery anie hanasitrana azy ary hampitsangana an'izay malemy, hampahiratra an'izay jamba, hampalady an'izay marenina. Haleloia. Jesosy malala ô, ny tananao misy holatra amin'izao fotoana izao hanendry ny loharanon'aretina rehetra, n'iza n'iza ny tsy salama, na aiza na aiza ny misy azy, na any amin'ny hopitaly, na any an-trano, na eny an-dalana, eny an'arabe, na any an-tsena, na aiza na aiza Tompo malala ô. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta ny fanasitranana. Ny tananao misy holatra Jesosy hanendry ny loharan'aretina amin'izao fotoana izao. Miala ny aretina rehetra, miongotra ny fanaintainana rehetra, ny fanasitranana ny tononiko, ny fanasitranana ny tononiko amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Izay nampahiratra ny jamba ka mpahiratra jamba ankehitriny, izay nampalady ny marenina ka mpalady ny marenina, izay nampiteny ny moana hampiteny ny moana ankehitriny, satria ny heriny amin'izao fotoana izao, ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao, hanodidina ny toerana rehetra izay misy tsy salama ka mangetaheta te hahazo ny fanasitrana avy aminy, dia hahita ny voninahitrany. Haleloia! Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo ô. Hovanginao izany tsy salama izany. Atsanganao ny marary, atsanganao ny malemy, atsanganao izay rehetra tsy tafatsangana intsony, izay rehetra efa malemy eo ambony fandriana, atsangano Jesosy malala. Izay efa ambaovan'ny fahafatesana, fohazo Jesosy malala. Skarababa shirererere. Misaotra Dada ô. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Hisaotra ny Tompontsika ny fanatrehany. Misaotra an'i Jesosy tsika nanatrika antsika teto na dia teo ary ny plany fahavalo hanafoana dia ny Tompo niasa. Oh Jesosy ô, saranay ny anaranao, isaoranay ny anaranao ilay mpanjakan'ny mpanjaka Tompo ô, isaoranay ny anaranao ilay be voninahitra Tompo ô, izay manerana an'izao tontolo izao ny lazanao, ny herinao. Misaotra Jesosy satria be dia be ny maniry ny hivavaka fa tsy afaka fa izay manokana nomenao fahefana, nomenao fahafana, nomenao hery. Misaotra Jesosy ô. Nandresenao nandavonao ny fahavalonay tamin'ity androandroany ity. Misaotra Jesosy ô. Ny fandresena nomenao anay. Misaotra nanadiovanao anay tamin'ny ranao. Nanadiovanao anay Jesosy tamin'ny ranao ary namelanao ny helokay. Mankasitraka indrindra Tompo ô. Askera Baba. Misaotra voninahitra anao, dera anao, laza anao Jesosy ô. Anao izay trano taonao indrindra ho mandrakizay. Apetrako am-pelatanao ny programa rahampitso rehetra Jesosy ô. Ka ny asan'ny plany fahavalo dia efa tsy ampiany na rodako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Rehetra programan'izy ireo dia efa foanako Jesosy ô. Fa ny herinao mandrakotra an'izao video izao. Ny herinao mandrakotra an'izao scène izao. Misaotra Tompo ô. Mankasitraka Dada Malala. Arovy izay amin'izao alina izao. Omenao torimaso mamy voavela heloka avy aminao Jesosy Malala ô. Jesosy ô. Arovy izay ny afonao, ny manda afo manodidina anay Jesosy ô. Ka tsisy hanana fahavalo fahefana ary tsy mahita ny toerana misy anay satria rakofanao amin'ny ranao izay. Misaotra Jesosy. Arovy ny ankohonanay, ny manodidina, ny zanakay, ny ray tampo, ny ray aman-dreninay. Rakofo amin'ny ranao amin'izao alina izao Jesosy ô. Misaotra Jesosy malala ô. Dera ho anao, laza ho anao. Amen. Aleloia. Tehaka ho an'i Jesosy tsika, misaotra ny Tompo tsika ny fanatrehany an. Nitarika teto na dia teo ary ny faharerahana sy ny tafika ataon'ny fahavalo a. Dia nisaorana ny Tompo nahatanteraka hatramin'ny farany. Haleloia. Dia tahin'i Jesosy tsika rehetra. Hampitso indray ny fotoanantsika. Amen.